amin'ny fifaliana lehibe indray no ansoana tokatranotsika ny amin'ny jinetia tonga amin'ny fotoanantsika izay rahantsika amin'ity fandarana manokana ity zany saingy ataontsika ao anatin'ny larana fampianarana foana zany larana fahatelo amby roapolo zany izy fa fanarana manokana mazava azy moa zany fa ilaina moatoana atao anatin'ny fampianarana ilaina ho renesin'ny olona ilaina hoarahan'ny olona manerana amin'izao tontolo izao afaka manaraka nareo amin'ny teny frantsay ao amin'ny YouTube Yahosoa TV français afaka manaraka nareo amin'ny teny anglais ao amin'ny Yahosoa TV Yava Yahosoa TV zay mihitsy rehefa site anglais zay ny chinois zany dia Yava Yahosoa TV chinois reo moa zany ny langy azorana dia malagasy moa zany ao amin'ny Yahosoa TV malagasy afaka mahita ny ino moa zany ny fandarana ianareo avetantsika aloha zany dia arikiva afaka metraka amin'ny telo mpiara-tanana Yava ho voninahitra ranomasina iariva afaka atsika saotra betsaka dadamarany amin'izao fotoana izao izay ahafana manazava mampianatra ny olona ny fahamarinana ho voninahitra ranomasina ilay andro ny fahamarina fametrahana ny fahamarinanao fametrahana ny voninahitranao taio izao teny izao dadamala Yayava aroka ho hamarinanao mandrakariva ny teny ho voninahitra ranomasina isan'andro zany dia apetraka ho ampiara-tananao ny teny lazao ambarako sy rehetra teny hozaraina amin'ny tsirairay avy ho fahafantarana ny olona ny fahamarinana dia ny fahamarinanao saotra betsaka dadambala Yayava aho amin'ny anaranao Yahosoa naovana an'izany teny rehetra izany amen. Fandarana manokana ny fandarantsika androany ataontsika hoe larana fahatelo amby roapolo fampianarana indray ny ambassadeur-ny Yahosoa Eliana no mandroso tokatranontsika ny amin'ny teny ity ary amaly ny fanontaniantsika rehetra izay apetraka avy hatrany manarana telefona eo amin'ny écran mahafany olona mandefa SMS ataontsika SMS ny antony be dia be ilay tapatapaka be dia be ny tapatapaka mety isy koa avy any ampitan-dranomasina nefa mesazy raha telefona no sahirana be tsika fa SMS tsy maintsy tonga ary tsy maintsy voavaly daholo fa SMS zany dia ilazana zany tsika 032 86 663 98 032 86 663 98 zay aotsika rehetra izay manaraka amin'ny radio dia mety tsy mahita n'ilay numéro telefona nareo dia zay naveko zay 032 86 663 98 ny fantaina mipetraka moa dia hoe ngamo rehefa mivavaka dia mbola mpanota iza zany nampianatra an'izany teny izany zay moa zany ny lohateny ny fandarantsika androany iza moa zany milaza fa rehefa mpivavaka na hoe manara-dian'izany zanak'Andriamanitra zany dia mpanota andikan'izany afaka manota satria izay mihitsy moa zany ny tena iainan'ny olona sy arahan'ny olona mbola afaka manota mihitsy fa io zanak'Andriamanitra io rehefa maty dia noentiny daholo ny fahotana ary namela ny fahotana izy tamin'ny izy maty teo amin'ny hazofijaliana ary ny dikan'izay dia afaka manota foana amin'izay ny olombelona dia moa zany ny tena zavain'ny olona rehetra manerana azy tontolo izao zany zay ilay mpanara-dian'i Jesosy rehetrarehetra zay hoe afaka manota daholo ny olona rehetrarehetra ary izy afaka manota iny dia ny antony dia satria efa in'ilay zanak'Andriamanitra iny no efa mitondra ny fahotana sy ny karazany ka afaka manota intsony zany atao hoe tena Andriamanitra vendrana be mihitsy fa ny président république raha mbola misy saina noho izy dikan'izany ange zany hoe Andriamanitra maneraka olona anao ratsy ange dikan'izany tena Andriamanitra vendrana be sa mihitsy be ny teny ilay Andriamanitra vendrana be zany ma tsy sady tsy namorona iny tsy nanamboatra iny tsy zanak'Andriamanitra zany iny tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany Jesosy io teneniko io Jesosy zany hoe masika be anao tena tonga ny andro andravana zany andravan'izany zany Elia zany zany efa mahitsy be ny teniko andravan'izany mihitsy raha tsy moramora nanaovan'ny olombelona roa arivo taona na tsipitsipinyny eny amielo zay ny adalanareo izay mbola teo atsipiny amielo any efa sy tonga saina dia anareo ny anareo fa anjarako mampianatra sy miteny hoe aza miditra amin'izany ntsony rehefa ampy zay 2 arivo taona zay fa be loatra zay natsipin'ireny tany amielo zay
de tsy tenako tara kosa tara loatra natongavanao tsisy tara zany normal biara ny fatongavan'ny Eliazy mety be mihitsy ny tena izy mihitsy ny tena izy satria maninona amiteny an'izany ny filoham-pirenena raha mbola mba manome polisy zandarma hiambina ny olona tsy hanao ratsy ary raha manao ratsy le olona tena gadrainy any am-ponja mihitsy nasiany ny tribonaly anaovana ny fitsarana ary mandefa olona any am-ponja ny mpanao ratsy dikan'izany tena mbola mandinika ny olombelona ny olona Andriamanitra tomponareo ary Andriamanitra tena manakotana fiarahamonina ny Andriamanitra nareo satria manirakolona anao ratsy hoe tsy manina fa mahazo manao ratsy ianao fa beba fotsy rehefa tonga sabotsy lady avy areno indray rehefa avy eo dia beba sabotsy lady mazava be ny teny Elia hoe ny filoham-pirenena raha mbola misy saina ary ny prime ministre malagasy raha mbola misy saina raha malagasy ny resahana dia ny prime ministre nareo ny tanàna izay misy nareo any raha ny Amerika izany dia ny filoham-pirenenareo no mbola misy saina no le jizasy nareo na any amin'ny Frantsa dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina no Jésus nareo satria ireny ana mbola mitady ny hevitra ny tsy hampanotanareo sazinareo raha vao manao ratsy mbola misy saina noho ny Andriamanitra nonge ho any filoham-pirenena dikan'izao mbola misy fahendrena ny filoham-pirenena sy ny prime ministre sy ministra noho ny Andriamanitra tomponareo adalanareo izay hanompo an'izany zavatra zany mba tonga saina ho mialohan'ny mesazinareo moa zany dia ny anana nefako an'olo le zatra tena mahavariana nge zany sazy zany hoe ahoana tokoa moa ianao ve dia Andriamanitra ho no arahanao amin'ny mampamorona anazy zany iananao zany ny dikan'izay raha mpamorona izy fa mpamorona eo Andriamanitra io dia zany iananao zany ka raha mpamorona zany le Andriamanitra maninona moa izy mamela ny zanany andehanao ratsy raha Andriamanitra zany na ny ankonany anao ratsy fa ny tena Andriamanitra dia zao tsy manaiky ny ankonany anao ratsy novi tahaka ny ray aman-dreny mananjanaka dia tsy indray aman-dreny mihitsy aniraka ny zanany hoe andana manao ratsy fa mifona fotsiny aminay ialahy rehefa avy eo ohatran' izany angely sary dana mangalatra ialahy dia rehefa azo lahy daholo zatra rehetra dia velatra amin'izay mifona efa nazo aloha lahy zay dia avelako rehefa avy eo indray ivelana rehefa rapitso indray jangatsanga indray anao rapitso dia mifona fotsiny indray rehefa avy eo ohatran'izany angety sary ty tsy mba Andriamanitra zany aminahy fa devolo manao zany hevitra zany tsy mba misy Andriamanitra ny teny an'izany zao ny tenyle Andriamanitra marina fa za moa fampidirana taony ary teny entina tonga sainanareo hoe tsy izy mihitsy ny tia Andriamanitra ny tomponareo hatramin'izay ty fa mpiara-miasa amin'ny devolo zay moa le fampianarana tary amin'ny numéro 18 sy 19 zay mpiara-miasa amin'ny devolo io ny androny dia zao ilay tena Andriamanitra dia namoaka an'izao fanambarana zao aza manota intsony zay ny tena baiko n'ilay Andriamanitra tena marina hoe aza manota intsony ka raha izay Andriamanitra tena marina zay ny namoaka an'izay baiko zay aza manota intsony zay ahoana moa zany ianao ny lasa mbola misy miteny hoe mahazo manota kambo fa netin'ilay zanak'Andriamanitra ny fahotanao dia afaka manota anao fa mibebaka fotsiny rehefa avy eo tena zany rehefa tehan'ny feon-demony teny izy zao tsy rehefa tsika ny histoiran'ilay vehivavy-janga ilay vehivavy-janga any dia zao rehefa nijangatsanga izy dia tratra ny olona dia nymelohan'ny olona ary nandeha hovolora rehefa nentina teo amin'ny Joshua dia hoy Joshua hoe zay tsy nanota taminareo naoka hitorabato azy voalohany zany ny tenyilay zanak'Andriamanitra tena marina zay kanjo moa zany hiala daholo ny olona tsisy afaka nitorabato satria samy mpanota daholo dia izy amin'izay Joshua mantsain'ilay olona hoe raha vehivavy eo nakaiza daholo ilay olona naiky hamonanao teo dia tsisy eo ntsony tompoko tsy nisy nanameloko anao va dia tsisy ozy izy dia izy Joshua hoe za koa tsy manameloko anao ntsony teo zany le fanadiovana teo za tsy manameloko anao ntsony zany hoe nodiovina ilay vehivavy nomboka teo hoe za tsy tondra fanamelona anao ntsony fa izao kosa manomboka eto aza manota intsony ianao izany hoe izay olona ny fanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra tena marina dia nahazo an'izay teny izay taona hoe manomboka eto aza manota intsony zay ny tena ny fanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra marina matoa zany nareo mbola manota mandrak'androany tsy ilay zanak'Andriamanitra tena marina ny fanena taminareo fa devolo ny fanena taminareo alay tomponareo tena devolo akitsira fotsiny zao
Laovaka itsika zay tantara zay. Zay ihany dia fampiandiniana ireo ny zavatra rehetrarehetra zany zay. Zay ihany dia ampiandiniana ireo ny zavatra rehetrarehetra zay. Mbola jerevantsika mba ampidirina kely angamba ty teknisianina. Jaona 9 andininy fa Jaona 9 andininy fa 7 ary raha nandre zany izy dia nivoaka tsiray hatramin'ny zokonjokony ka hatrany amin'ny zandrijandriny ary Yahosoa irery ihany no sisa teo sy ilay vehivavy. Ka rehefa nitraka Yahosoa dia izy taminy raha vehivavy aiza ireny, tsy nisy nanamerika anao va? Ary hoy izy, tsy misy tompoko. Dia hoy Yahosoa, za koa tsy manamerika anao. Zay le hoe le famindram-pony mandeha voalohany. Dia izy hoe za koa tsy manamerika anao. Ary eo aoriana le famindram-po amin'izay na le fanadiovana, le teny manafaka anao dia misy toy le teny hoe mandehana ary amin'izao sisa izao aza manota intsony. Zay zany no toy ny teny Yahosoa hoe aza manota intsony ao aorianan'izao zahatra niaonanao tamiko izao, aza manota intsony ianao. Zay ny voalazan'ny teny marina zany zay. Zay le hoe tsy maintsy mandeha le famindram-pony Yahosoa le fanadiovany aorianan'izay aza manota intsony. Aneny Jesosy kosa dia manontany foana. Fa rehefa avy eo mifona indray dia manontany ihany dia mifona. Jerevantsika deo aloha zay melony natongavan'ny SMS nareo amin'ny fanontanianareo hoe ngamo mbola mahazo manota rehefa tafaraka amin'io Andriamanitra marina io. Va ny teny ny devolo miteny hoe mahazo manota, fa le Andriamanitra marina miteny hoe tsy mahazo manota intsony. Dia dinio zay miaraka aminao zany, manao koa izy le miaraka aminao. Eny izy zay. Antsika aloha hitodika indray tsika any amin'ny teny manaraka indray. Indray tsika aloha hijery indray tsika aloha Jaona 5:5. Jaona 5:14. Rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa teo an-kianjan'ny tempoly raha lehilahy. Dia hoy izy taminy, ino efa sitrany ianao aza manota intsony fa andraho anjoanao zay ratsy nohony teo. Teny faharoa navoaka ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina izay hoe mba tsy anjoanao ny ratsy nohony teo dia aza manota intsony ianao. Zany hoe izay olona ny fanena tamin'io Andriamanitra marina io zany, ilay zanaky ny avo indrindra ilay tena izy dia ny tenenany hoe aza manota intsony fa andraho anjoanao ny ratsy nohony teo. Aza manota intsony fa andraho anjoanao ny ratsy nohony teo. Izao ny voalazany soratra masina ato hoe aza manota intsony fa andraho anjoanao izay ratsy nohony teo. Izany hoe mazava be zany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra fa rehefa tafaraka aminy dia tsy mahazo manao ratsy intsony. Zay zany le tena tafaraka amin'io zanak'Andriamanitra io, tsy manao ratsy intsony. Nao tsika aloha itsan'ny teny manaraka indray tsika aloha. Roa zany zay no ahitantsika hoe tena tsy mahazo manao ratsy tafaraka amin'io Andriamanitra io zany. Vakentsika indray ny Jaona voalohany, dao ndraiky itsika mbola hijery teny hoe ahoana marina ny teny io zanak'Andriamanitra io hoe mety ve le manota zany. Andao hidirantsika indray amin'ilay Jaona voalohany toko voalohany ato indray tsika fa ity ny fefenan'izy menakavy ao amin'ny 9:9. Ato daholo Jesosy no miafina. Ty ny fefenan' Jesosy ty. Jesosy tena zahatra tena tsy izy mihitsy. Jesosy Jesoa ity ny afenany. Jaona voalohany toko voalohany 9:9 mihaino daholo zany Jesosy menakavy amin'ity teny ity. Raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ato anatintsika. Zay zany aloha zany ny teny voalohany zay. Hoe raha tsy manana ota ny ontsika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny fahamarina rehetrarehetra. Zay dia toy izao ihany. Raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Dia io faran'io ny tazomy zareo amin'izay hoe raha hoy isika hoe tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatintsika. Tazomin'ny Amerikanina io, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina, Malagasy, ny Afrikanina rehetra zao tontolo zao dia miara-mitazana io teny io ka miteny hoe
tsy maintsy manota hony araka ny tenin'ny apôstôly Jona. Ary raha ohatra ny sanatrehan'izany apôstôly Jona tokoa nampianatra an'izany, efa any amin'ny elo Jona mizoatsika amin'ny teny izao ary mitonokitoza araka ny teninareo. Raha tena izany tokoa ny tiany tenenina tamin'io. Raha i Jona no nitarika ny olona hanohitra ny tenin'ny Jehosoa, ilay zanak'Andriamanitra tena marina, ka ny teny zany Jona zany nanohitra ny tenin'ny Jehosoa le hoe aza manota intsony fa andrao anjoanao ny ratsy noho teo. Ka i Jona indray no hiteny hoe mahazo manota ka mo fa ratsy mpanota dia mampandainga an'Andriamanitra nareo. Dia miteny aminareo fa efa any amin'ny elo Jona mizoatsika amin'ny teny izao. Ary mahitsy be ny tenin'ny ely hafa tsy sangina mihitsy izany teny izany. Any amin'ny elo Jona na hoe Ioanana. Satria navita nanohitra ny Jehosoa, ka izay manohitra ny Jehosoa na apôstôly na iza na anjely na iza na fanahy masina na fanahy iny, any amin'ny elo izay manohitra ny Jehosoa. Satria ny tenin'ny Jehosoa dia tenin'ny dada Yahva. Tahaka ny Eliasy manohitra ny tenin'ny Jehosoa mihitsy. Mazava zany izay teny izay. Ka raha io teny io ny afina fenanareo dia miara-mitsipy any amin'ny elo miaraka amin'ny Jona nareo satria nanohitra ny tenin'ny Jehosoa. Satria ny tenin'ny Jehosoa dia ny teny mihitsy hoe aza manota intsony. Ka raha ohatra ireo milaza fa i Jona no nampanota anareo, miara-mitsipy amin'ny Jona any amin'ny elo nareo. Fa tsisy Andriamanitra tia lalan'izay Jona zany na tia lalanao. Fa i Jona sy ny olombelona dia mitovy ihany. Ka raha nanohitra ny tenin'ny Jehosoa zany Jona zany, any amin'ny elo izy amin'izao amin'ny teny izao. Dia any amin'ny elo tahaka anareo rehetra. Dahoara jerevantsika ny lefa andehan'ilay teny azy. Inona tonga ny Jona ny teny an'io? Ny olona izay mbola tsy tonga amin'ny Jehosoa, raha izy no miteny hoe tsy manana ota za, dia mamita teny izy ary ny marina tsy ao anatiny. Izay ny dika ilay aty amin'ny 9:9 sy 10 hoe raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy. Satria ny olona rehetra tokoa dia tena mpanota daholo. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy fa ny olona dia mpanota. Samy nanota izy rehetra ka tsy esy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Reny le izy reny. Raha mbola tsy tonga amin'ny Jehosoa ilay olona dia tsy maintsy mpanota izy. Izay ny dikan'io teny io. Izay ny dikany hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota dia mpamita tena ary ny marina tsy ao anatiny. Satria ianao raha mbola tsy tonga amin'ny Jehosoa dia tsy maintsy mpanota ianao. Ary izany ny ilazana amin'i Jesosy izay olona miaraka amin'ireny fa olona mpanota ireny satria tsy mbola tonga aty amin'ilay tena izy. Fa ao amin'ilay pisoloky nareo no nandeha. Dia hoy ilay pisoloky masonareo hoe mpanota nareo. Pisoloky io tsy niantona teo amin'ny fijaliana Jehovah zatra mpamitaka io. Samy mijery ny marina tsika. Mioka anao teo nke ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra. Ny tenin'ilay zanaky ny avy indrindra fa mioka anao teo e. Ka aza mamaly tsony ianao. Fa ny tany sy ny lanitra ho levina hoy Jehosoa fa ny teniko tsy ho levina mandrakizay. Aza hoe izay teny izay. Ka raha ny teny izy hoe aza manota intsony dia tsy misy mahazo manapotika izay teny izay. Matthieu 24 firy amin'izy loatra jevantsika kely teny. Hitina kely ihany tsika aloha. Matthieu 24:35 sa 33. Jerevantsika kely aloha. Matthieu 24:35. Matthieu 24:35. Ny lanitra sy ny tany ho levina fa ny teniko tsy mba ho levina. Ny lanitra sy ny tany ho levina ozy ilay teny fa ny teniko tsy mba ho levina. Izany hoe ilay teny hoe aza manota intsony tsy ho levina mandrakizay. Ka raha nisy nandevina an'iny dia vory izay nandevina an'iny. Raha nisy ny teny izany hoe tsy maintsy mpanota nareo ka, tsy maintsy manota nareo ka, dia manohitra an'ilay teny ilay zanak'Andriamanitra amin'ny teny hoe aza manota intsony. Ka raha nisy izany nampianatra nareo hoe tsy maintsy manota, dia ny kontra n'io tenin'ilay zanak'Andriamanitra marina io. Ary rehefa ny kontra ny teniny dia devoly izay nanohitra anazy. Satria ny teniko izy tsy azo levolina. Izany tonga amin'ny teny hoe tandremy ianao tsy misy Jona ny teny taminao mihitsy ny hoe ndany ianao manota fa ny agigianao mahatonga anao miteniteny foana eo. Ianao no te hanao zavatra tsy manjary amin'io Andriamanitra marina io. Ianao no tenao ratsy ihany dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanao. Daholo aloha tsika anaraka an'ilay teny izany. Ohatrany ohatra mafimafy be ny teninao ambassadeur Eliosa. Tena tsy mafy izany. Ary ny mora indrindra tokony renisy ny sofinao izany fa tokony mafimafy noho izany no tokony hoeninao satria be izay nahadalana nataonareo izay hoe tsy ho heverinareo fa faly aminareo Andriamanitra tompony fampianarana io.
izy very miteny hoe za manota intsony de nareo nefa ry mamaly hoe tsy maintsy manota fa tsy possible mihitsy izy zany nareo ny te araka am'le andriamanitra tsy izy nareo any de ny famarina le andriamanitra kosa ny potipotenareo iza mampanaonao an'izany kosa ny ianao daoary jona voalohany toko voalohany andiny favalo ko raha hoy isika hoe tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatsika zay aloha zany le hoe raha misy mbola sy tonga amin'ny Ehosoa anao de mpanota ianao ka raha ianao raha mbola sy tonga ao amin'ny Ehosoa no miteny hoe za tonko tsy mpanota intsony de mpandainga ary mpamita tena zay no mahatonga an'izay niaraka tamin'i Jesoa rehetrarehetra na Jésus Jesus ny teny daholo nareo hoe mpanota satria tsy mbola tonga atao amin'le izy nareo de tsy maintsy miteny mpanota nareo porofo mitohaka amin'ny tendanareo fa tsy mbola tonga ao amin'le tena le zanaky ny avy nareo fa pisiloko io miaraka aminareo sady mpandainga ny pisiloko tsy niantona teo amin'ny azy fijaliana zany kory io na ny kely ary tsy nanitsaka tete kory ny ary ny tongotro io toizantsika am'izay ny andin'ny fahasivy fa raha miaiky ny fahotantsika isika mila miaiky ny fahotanao ianao zany dikan'izay de mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika tena tany de mamela izy raha miaiky itsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetrarehetra afaka daholo ny tsy fahamarinanao rehetrarehetra hatrany amin'ny fieritreretana ratsy voadio daholo mihitsiny tsy mety manana saina ratsy mihitsiny fa tsara foana ny saina tsy mety mandeha makany amin'ny zavatra ratsy mihitsiny izy fa ho an'ny Ehosoa daholo ny zavatra rehetra zay ny fiainany de ho an'ny Ehosoa velona ho an'ny Ehosoa miara-mipetraka amin'ny Ehosoa miaina ho an'ny Ehosoa Ehosoa ny antony fivelomany zay ny olona tena tafaraka amin'ny Ehosoa zay madio tanteraka hatrany amin'ny fieritreretana madio mihitsy toetsika le teny ko maninona ary eto misy miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota isika de mampandainga azy ka raha mbola sy tonga amin'ny Ehosoa ho ianao no miteny hoe za tsy mpanota de mpandainga ianao any am' Jesosy tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana zany ao am' Jesoa tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana zany zay ny dikan'izany de itoy am'izay ary io teny eo am' Jaona voalohany toko voalohany io notoizany Jaona io ry am' Jaona voalohany toko fahatelo fa tsy najanony teo fa nitoizany ry am' toko fahatelo am'izay zany hoe nitoy io teny io fa tsy nijanona teo ao amin'ny toko fahatelo de ao amin'ny andin'ny fahefatra am'izay no jerevantsika andin'ny fahefatra Jaona voalohany toko fahatelo andin'ny fahefatra izay rehetra manota no mandika ny lalàna faniota ny fandikana lalàna zany hoe ny olona zany rehefa nandika an'izay teny Ehosoa zay aza manota intsony ka ianao milaza fa mpanota de efa nanota ianao zany dikan'izay aloha fa fanaporofona efa nandika ny teny Ehosoa ianao de efa mpanota ianao zay mahatonga ny vavany tsy afaka amin'ny fahotana andin'ny fadimy fantatrareo anefany fa izy no naseho anaisitra ny ota io ara le teny nanaisitra ny ota ary izy ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy zany hoe rehefa ny olona zany ny tonga ao aminy de tsy misy ota mihitsy ny eo aminy de toy izy am'izay ary ny andin'ny fahenina izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota nizaniza zany tafaraka amin'ny Ehosoa de tsy manota intsony zay ny tena ny tenen'ny Jaona zay ary taorinan'ny fananarany tarikatra amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andin'ny fahavalo de nitsindriny am'izay ny teniny fa rehefa tonga atao amin'ny Ehosoa kosa nareo de tsy manota intsony ary zany hoe raha mbola sy tonga amin'ny Ehosoa nareo dia mpanota nareo rehefa tonga atao amin'ny Ehosoa kosa nareo tsy mpanota intsony zany mampiseho miariary mihitsy fa mpamitaka sy mpandainga iny Jesosy iny Jesoa mandainga io adalanao zay te hiaraka am'izany Andriamanitra mampandainga sady mampandainga ny Andriamanitra marina ary misy loko ny asany ary nandefanareo any amin'ny hery adalanao raha mbola hiaraka am'izany ianao safidinao mo inoko raha tsy oenga amin'nay miaramila ny devolotiko ianao dia naika an'izany famononanao zany fa raha olombelona normal mailo any hery amin'ny teny tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana tsony adiny meko anareo ny fanaporofona io iny eo izy io toeantsika eo amin'ny andin'ny fahenina izay rehetra mitoetra ao aminy de tsy manota nizany zany mitoetra ao amin'io Ehosoa io de tsy manota intsony izy
fa izay rehetra manota ozy izy ao miteny Jaona amizay de sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Tsy netan'io zanak'Andriamanitra maro io nareo midika zany fa i Jesosy de tsy zanak'Andriamanitra, Jesoa de tsy zanak'Andriamanitra maro, tsy izy io mpisoloky ary mpamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2000 taona reo mipetraka ato anatin'ny fahotana, tsy afaka anareo zany midika an'izay. Mbola hiteny any venareo fa marina ny lalak'alena toizatsika ihany ny teny Jaona satria Jaona ihany nampangainareo de aloha Jaona koa ny namafy ny teniny. Jaona voalohany ihany 7:9 daoarany 9:7 mo vaketsika aloha 9:7 aloha tenentsika ny tenin'ny apôstôly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. Niza zany manota dia avy any amin'ny devoly zay satria efa tonga Jehosoa manala amin'ny fahotana. Zay manota am'izay izy Jehosoa am'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao zany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Laza ianao zany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitra tompony olona ianao. Laza ianao fa mpanota ny olona ary ampiresinao ny ota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Zany hoe olona ny rahana devoly akety zany io miaraka aminao io. Mametrereta. Mbola tsy tonga sena miteny mandeha ihany ianao. Asakasakanao aloha fa zay le fandarana androany fanavotany ty. Miendry mahita loza kamery ny adala mandroso kavo. Lao avaketsika indray ny teniny 9:7 ty le nitenen'ny apôstôly Jaona ihany. Ovaly le Jaona voalohany 9:9 sy ny 10. Hoe ny olona izy Jaona rehefa tonga ato amin'ny Jehosoa tsy mety manota intsony. Ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matoanao zany mbola manota dia tsy nateraka io Andriamanitra ianao fa nateraka Jesosy Jesoa. Io ianao mpanota io. Mbola tsy nateraka ilay zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa niteraka anao dia ilay mpisoloky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina tena manizingizina mihitsy netrany amin'ny Jaona apôstôly tsy nivadika tamin'ny teny Jehosoa izy. Fa nitazomy ny teny Jehosoa hoe izay rehetra nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota satria maninona izy satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena nitsindriana fandroany tsy mahay manota izy fa maninona hoy satria nateraka Andriamanitra. Izy zany nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota intsony fa zay nateraka iny devoly io manota foana ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazana. Devoly ny rainy. Soratra masina daholo miteny an'io tsy misy nidirany Elia mihitsy ny zanona kely fa samy soratra masina tsy rehevatsika ary konfirmeny Elia mihitsy ny teny le zanak'Andriamanitra marina lay maty teo amin'ny azy fijaliana hoe aza manota intsony. Zay ny tena teneny ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany. Ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany fa tsy zany namorona. Andana vakeo fa nomeko tarihin'ny vovonanomboka ny fandarana ao anaty baibolinareo le izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny apôstôly amin'izay zany teny hita zany mbola nampiny ao amin'ny Jaona voalohany 5:5 mbola nampiny teny akaiky indray 9:9 Jaona voalohany 5:18 ty ndray ny teny manaraka. Jaona voalohany 5:18 mbola nitsindriny Jaona daholo ny teniny. Io zany tsy Jaona akory no makany amelo sanatria zany fa ianareo no makany amelo zay nanendrikendrika ny Jaona. Nanendrikendrika ny apôstôly Jaona salary Saolina salary Ioananina. Ianareo zay nanendrikendrika anazy mitsipy makany amin'ny elo fa tsy satria tena niteny mihitsimihitsiny teny fa naporofona manaraka. Mbola Jaona ihany no teny aty. Fantatsika fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia tsy manota. Fa izay nateraka Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasikazy akory ilay ratsy. Tsy azony devoly kasena mihitsy ny olona miaraka amin'io Andriamanitra marina io izay nateraka eo Andriamanitra io. Matoa zay ianao mbola mpanota nateraka devoly ianao zay miaraka aminao zany mpiara-miasa amin'ny devoly ny dikan'izay. Zay ilay fampianarana numéro 18 sy 19 hoe mpiara-miasa amin'ny devoly io Jesosy Jesosy Jésus Jesus io Amerikanina. Ary frantsay ry anglisy avy any aminareo fampianarana io. Nareo no mitondra ny unité nakety atody kely amakany aminareo mihitsy n'izao ny teny. Ahoana io teny io? Nampianaranareo dao zao toy izao lasa mpanota. Ahoana? Pozinareo ny olona. Zao le Jesosy nareo zao. Vao tsy tonga saina ihany. Vonoanareo dao ny olona teto ambonin'ity tany ity. Matinareo ohatrany amin'ny malagasy rehetra rehetra. Nampidirinareo zava-dozany teto amin'ny tany malagasy.
tany amin'ny tanin'ny frantsay, tany amin'ny tanin'ny anglisy, izy tompony ihany moa zany. Andriamanitra tsy izy natsofoko ny tena ampalahelo be le sary misy. Velantsika any zany rehetra zany fa ny eny ao mahita losaka ambeny ny adala mandrosaka voe. Toy antsika amin'izay ny teny ary tia nentiko amaranana anazy dia afaka miditra daholo amin'izay tsika amin'ny mesazy satria efa 37 minutes izay ny resako dia afaka miditra daholo amin'izay nareo. Araka ny bokin'ny misy ny Hebreo toko 10 andininy 420 ho an'ireo izay milaza fampanota na hoe mifona dia mivavaka dia mifona dia manao ratsy dia mivavaka dia manao ratsy dia mifona moa e, manao ratsy dia mifona dia manao ratsy dia mifona. Ity ny tenin'Andriamanitra nomena anareo ho an'ilay olona manao an'izany adalana minimanota zany. Izany nampianaran'i Jesosy anareo. Jesosy dia jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra masina mihitsy nge teny izy. Dia hoe tena devolina nampianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity. Nareo tsy afaka dia ilay Andriamanitra marina endrika andianareo. Ny teny demolona ny tazominareo. Izay koa ny tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahan'Andriamanitra ity satria Andriamanitra io tsy mihaino mpanota. Ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy tsy ekeny hatramin'ny farany mihitsy, tsy eken'ireo devoly ireo. Ary izany ny fampianarana alefan'i Jesosy aminareo Jesus hoe aza atao afaka amin'ny fahotana mihitsy ny fa io no tena sakafon'ny zareo. Satria raha vao afaka amin'ny fahotana tafaraka amin'io Andriamanitra io avy hatrany, ataony tsy afaka ao mihitsy nareo. Satria sady mpandainga ny mpangalatra ny mpisoloky ny mpiteny ratsy ny mpanao teny vetaveta tsy haiko intsony izay ataonao rehetrarehetra any. Izany ny faratsinareo. Andininy 420 Hebreo toko 10 Hebreo 10:26. Fa raha minimanota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina, minimanota. Ny atao hoe minimanota dia mifona androany dia mamerina rapitso, mifona indray raha afaka pitso mamerina ny ambadika an'izay, mifona amin'ny sabotsy mamerina latsinainy, mifona amin'ny lahady mamerina amin'ny zoma. Izany ny atao hoe minimanota raha tsy hainareo. Dia cercle vicieux miverina eo foana io. Ianao mihitsy n'izany voateny izany. Ianao izay mijery tsy mihaino anahy io. Ary le tena tsy te haino kanefa tsy maintsy mihaino ianao fa mamono anao ty teny teny e. Ity teny ity ny mamono anao sy mamely anao na manavitra anao. Rehefa ranao ny teny marina ny Jesosy ilay zanak'Andriamanitra marina hoe za tsy hanota intsony dia anatona ty amin'ny Eliana fa tena ho afaka ianao rehefa maka ty. Dia afitra ianao izay. Tsy mamono anao ty teny ity. Fa rehefa tsy raharaha kosa ianao ary tsy vakianao aloha ty dia izao teny henonao izao na ho tapenanao aza ny sofinao na isitrika anaty lavabato ary ianao tsy te hiaina alefanao anatin'ny tany loanao ohatra ny Aotrisy, mamono anao foana ty teny ity. Tsy afaka eo mihitsy ianao ninina ho ataonao. Teny marina ingety e, ao anatin'ny baibolina ingety e. Daoarany. Raha minimanota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, tsy misy fanatitra ho anao intsony. Indray mandeha ihany izany ianao mahazo ny famindrampo io. Dia ny aoriana izay tenin'ny famindrampo izay ohatra nataon'i Jesosy hoe za tsy manameloko intsony, na hoe natao batisa atao amin'ny Jesosy anao dia afaka, izay ilay tena izy izay. Dia izy amin'izay ilay zanak'Andriamanitra marina hoe tsy misy fanatitra noho ny ota intsony fa fiandrasana mahatahotra, ao 9:20 amin'ny fitsarana ho tsaraina ianao izany, ary fahatezerana mirehitra izay andaniny fahavalo rehetra kosa. Lasa nivadika fahavalo ianao. Ny olona minimanota sy mpanota izany dia fahavalon'io Andriamanitra marina io, ary miomana ianao amin'ny fandorana anao, ary miomana ny amin'ny fitsarana izay milezana anao. Izay ilay hoe ny aza mba maty ianao e. Ho hitantsika eo ny toyny. Nefa ny teny izao mbola velona izao dia efa mandeha ny fahamaliana. Tsy misy an'izany miala mora izany intsony izao e. Tadidio izany. Andron'ny fahamaliana izao. Efa tapitra hatreo ny andron'ny fanginana. Andron'ny fahamaliana izao. Izay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io izany. Nanao tsinitsinina ny teniny sy nanambany ny teniny ela rehetrarehetra. Tsy misy hafa-maina izany intsony izao. Nanao tsinitsinina ny teniny sy ny asany rehetrarehetra, aza mamana tena izany hoe miala maina izany. Nanao kasiparana ny teniny. Izy milaza fa afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Ianao ry maneritra hoe tsy maninona. Tsisy an'izany fa ama olombelonao mikomprendre anao izy. Taiza nisy Andriamanitra mikomprendre anao. Raha ny komprendre izy tsy nalefa ny safidrano. Raha ny komprendre izy tsy nalefa ny dao zao karazana retina zao. Raha ny komprendre izy tsy nataony maty ianao. Ary raha ny komprendre izy tsy natsipiny amin'ny herin'ny olona. Ary raha ny komprendre izy tokony tsy nandevoziny zanak'Israely. Fa nandevoziny hatrany mandrakizao mbola mijaly foana ny verinao amin'ny tany izy mbola fahoriana foana. Tsy mikomprendre anao izany io Andriamanitra io fa asory anatin'ny atodoanao izany.
tsisy Andriamanitra micomprendre anao zany. Ty any ny fantany aza manotany intsony zay ny teneny dia tazoma rehefa te ho any aminy. Izy koa ngeny tompony lanty eo ka tsy anao nitsotsotso makany. Efa nyteny izy fa masina ny Andriamanitra reo ary zay raka amiko tsy maintsy masina tahaka. Zay ny dika ilay hoe Matthieu 5:48. Matthieu 5:48 aoko tanteraka ianareo. Zay aleo zay ny amaranantsika azy tanteraka. Matthieu dia afaka miditra amin'izy nareo mesazinareo mba hafany be sy ny maro tafiditra daholo dia maliko anazy. Matthieu 5:48 koa amin'izany aoko tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo zay any an-danitra. Ianao zany dia efa nomeny Yehosoa baiko hoe rehefa teo any amin'ny lanitra ianao aoka ianao tanteraka atao ny sitraponao atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitra ambony any zany. Manomboka eto ianao zany dia tsy maintsy tanteraka. Dikany tanteraka ao amin'ny teny anglisy dia hoe perfect. Ary ny teny frantsay hoe parfait. Ianao zany mila parfait, perfect, tanteraka ozy ny tenin'Andriamanitra rehefa teo any amin'io Andriamanitra marina io. Fa ny olona zay tsy parfait tsy mahazo miditra makany zany. Ozy hoe ianao zany parfait mihitsy. Madio zany eritreritra anao, voalaza anao, madio be mihitsy ny eritreritra ary tena ho any Yehosoa rerery ny zavatra rehetra momba n'izany Elias zany. Nuk vakitsika teny zay hoe madio ohatra ny mieritreritra any bokin'ny Hébreu any angambany izy. Jereo antsika Hébreu tsy le mainka fanirany Yehosoa zay manady. Izay mosany manadio ny eritreritra. Vakitsika manomboka amin'ny andiny faraka ambin'ny folo zany dia hatrary amin'ny andiny fahafiry zany ty. Enina ambin'ny folo. 16-17. Aloha vakitsika manomboka amin'ny andiny faha 11. Hébreu 9 dia manomboka andiny faha raika ambin'ny folo. Fa Yehosoa kosa Hébreu 9 manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 angamba vakitsika eo daholo. Fa Yehosoa kosa rehefa tonga ompisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy dia namaky teo amin'ny tabernakely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanina, zany hoe tsy misy an'izao zavatra rehetra izao. Ka tsy mba nitondra ranosy lahy izy na ranjanak'omby fa ny rano tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Vadindrindra fa raha ny ranosy lahy sy ny ranombolary ny lavelom-batotrony vavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo maika fa ny rany Yehosoa zay nanatitra ny tena tsy manantsinon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanimponareo an'Andriamanitra velona. Tsy tonga tany amin'ny 15 tsika fa teo amin'ny 14 dia hitantsika ilay zany io izy io. Zany hoe madio hatrany amin'ny eritreritra rehefa tonga amin'ny Yehosoa. Tsy misy maloto zany intsony eo aminazy. Afaka daholo ny zava-detra. Zany ilay tena Andriamanitra tena marina zany. Izay ilay tena niantona teo amin'ny fijaliana, izay ilay tena nandatsaka ny rany, izay ilay tena zanak'Andriamanitra marina indrindra. Izay ilay ny teny hoe aza manota intsony ny anarany Yehosoa no anarany. Zao toriany Elias. Tsy azo ovaina koa izay anarana izay satria tsy misy anarana hafa nomenany olona mba halantra zao na famonjena. Ka rehefa Yehosoa ny anarany tsy azo ovana zavatra hafa intsony izay. Ary Yehosoa rery na vita nafaka amin'ny fahotana tsy azonao ovaina zavatra hafa na atao ovaina atao paralèle zavatra hafa. Devoly manao an'izany, mbola devoly koa manao an'izay. Io nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io. Fa izay nanatona ny Yehosoa rehetra tamin'ny alalan'ny Elia ankehitriny afaka amin'ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsinontsony. Anjaranao sisa mandray fanapa-kevitra. Za miteny aza miaraka amin'ny Jesosy hoy miala tao. Rehefa te hitsipy any amin'ny elo mipetraha ao. Efa miteny ho any amin'ny elo anao fa tsy solution zany. Ary anao tsy havita nova-palitao fotsiny eo Jesosy. Tsy misy Jesosy afaka minova-palitao zany fa 2 taona ianao namono olona zay. Aiza intsony ny vita madika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy manota. Tsy afaka manao an'izany nareo satria manina lay devoly lehibe nareo mihitsy ny eny mihinan-kanina amin'ny fahotana io ka ao namono nareo navelany ho afaka amin'ny fahotana. Tsy afaka ho zany mihitsy nareo zay miaraka amin'ny Jesosy. Moa Jesosy koa tsy afaka amin'izany. Samy voa daholo nareo. Fa endrena andao anatona ny Yehosoa hiaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama zay antsoina amin'ny anarany hoe Yahva. Andao hiaraka aminy. Andao hiaraka amin'ny Yehosoa ary andao hiaraka amin'ny Elias ho hitanareo maso. Mpanavitra zany Elias zany. Mpamonjy zany.
ary tsy manaiky ny faratsiana hatramin'ny farany, tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io zany mihitsy. Tonga ny andro andravanany reny ary tena mandrava Elia zao. Zay koa ny asany atao hoe Elia, mandrava ny Andriamanitra tsy izy. Farany aloha zany ny teniko eo fa any amin'ny fanazavana amin'ny fanontena amin'izay no miresaka zany dia afaka mihitsika zany amin'ny fanontaniana zany tsika rehefa misy fanontaniana ato araka ilay numéro teo moa zany 032 86 663 98 afaka miditra dosantsika zany zay nefa fanontaniana. Fanontaniana voalohany zany, miarahaba tompoko, afakiko araka ny tena misy ny Matthieu 5:21 sy ny 22 dia maneho fa na dia ny fahatezerana amin'ny rahalahy aza dia mitovy amin'ny famonoana olona fahotana, ka ny fanontaniana dia ny hoe vitan'ny olombelona ve tsy ho tezitra amin'izay trangan-javatra tsy zakany mahatezitra azy ka hanotany. Misaotra tompoko, valy teny diso ianao, satria na Yahosoa diso, rehefa zavatra manohitra ny Yahosoa sy ny fahamarinana kosany tsy fahadisoana mihitsy ny mibedina tezitra rehefa zahatra manohitra ny fahamarinana io Andriamanitra io. Fa raha zavatra hafa kosa ny matezitezitra anao, raha zavatra manimba zavatra ohatrany hoe teraka famonoana olona kosa ny ataonao, ahoana moa anao tsy ho tezitra? Fa ny dikan'io Matthieu 5 io nge fa lasa opa le izy, samy hafa ny opa sy ny fahatezerana amin'ny teny tsy mitovy zany. Doke vakitsika io le Matthieu 5:22 teneninao io, Matthieu 5:22, Matthieu 5:22 tsy mbola 22 ty tatsika ty milaza atoato izy zany sao. Matthieu 5:22 tatsika ry, fa izao kosa milaza aminareo hoe zay rehetra tezitra amin'ny rahalany dia mendrika ho enoana fitsarana, ary nazovina no amin'ny rahalany hoe olom-pony ianao dia mendrika ho enoana eny amin'ny sinajona, ary nazovina hoe foky alahy dia mendrika ho ao amin'ny elo mirehitra. Io zany hoe fanehoana le hoe ny atezeran'ny olona ka manao olom-pona na hoe manao foka ialahy dia tsy mety daholo ihany zay. Fa ny arian'ny voalohany kosa miteny hoe ity moa zany hoe fanaratsiana ihany koa, raha misy tezitra amin'ny rahalany dia mendrika oloana fitsarana. Misy lolokely nanidina teo. Raha misy raha misy tezitra amin'ny rahalany dia mendrika oloana fitsarana. Inao moa zany tokony hampatezitranao amin'ny rahalany tokoa raha. Za koa raha mametraka fanontena amin'izay rehetra miteny hoe tezitra amin'ny rahalahy, fa misy dikany matoa tezitra, Yahosoa ho atezitra. Yahosoa impiry tezitra tamin'ny mpianatra, impiry ny teny tamin'ny mpianatra lasa mandeha rehefa tsy araka amiko, impiry ny bedin'ny fariseo, impiry ny fariseo moa dia tratra ny teny mihitsy hoe fasana amin'ny lalitra fotsy, biby lava taranakiny mena rano, olona tezitra nge izy, satria rehefa mpanao ratsy azo atao ny mitezitra aminazy. Fa raha ohatra hoe olona tsy maninona anao ny rahalany nefa ny tezeranao kosany tsy mety zay. Ireo tezitra amin'ny rahalany dia mendrika ho enoana, satria anao tsisy antony tokony hitezeranao aminazy, ahoana hitezeranao izy. Fa raha motifa hoe any amin'ny fanoherana an'Andriamanitra, fanoherana ny tenin'ny dada Iavasy Yahosoa no mahatonga ny fahatezerana, mety be mihitsy. Tahaka ny Yahosoa zao nozon'ilay aviavy, satria tsy nisy voany teo aminy, tany dia nozoniny, tezitra ngeziny dika za maton'ny noziny. Satria maninona? Raha tokony tonga eo Yahosoa mahita anazy tsy mamokatra, tsy mety amin'ny Yahosoa zany. Ary natao mamokatra ny voankazo, rehefa tsy nanomboka mokatra, nozoniny, maty ilay voankazo. Tsy afaka tena hoe ianao zany mendrika ho eloana satria nanozona ilay aviavy, tsy azonao atao zany. Satria tsara ny tokony hita teo fa ratsy ny navokany mety ny fahatezerana. Dia zay ny dikany hoe raha misy mitezitra amin'ny rahalany dia mendrika ho eloana, raha tsy misy antony ny tokony hitezeranao aminazy meloko anao. Fa raha ohatra ka misy antony tsara hitezeranao aminazy azo atao zany. Zay natonga ny apôstôly teny hoe tezera fa aza manota, tandremo za maka ny fahotana le fahatezeranao. Fa azo atao tsara no mitezitra, fa mipetraka tsara hoe nanao ny tsy mety ty olona ty dia azo atao no mitezitra. Fa tsy hoe tezitezitra fa tany amin'ny olona any ianao. Mazaka ama zay fanazavana zay. Raha misy tsy mazava dia mbola afaka mametraka fanontaniana nareo fa fanontaniana faharoa, miarahaba any ambasadiorany Yahosoa, inona kay tompoko ny mahatonga an'ilay mpanaradian'i Jesosy
nanaisitra ny boky Makabeo tao anatin'ny Baiboly. Satria ao mantsy misy manazavatra le Antiochus Epiphanina mifanojo amin'ny fankalazain'ny mpanara-dian'i Jesosy ny naterahany. Dia ao amin'ny Baiboly koa milaza fa rainy sampy rehetra io, dikan'izay Jesosy fe zany no sefon'ny Alà sy Jehova. Tsy Jesosy ny sefon'ny Alà sy Jehova. Sady efa meko valiny ianao. Fa Jesosy dia iraka na devoly hanapotika fotsiny ny fivavahana amin'ny alalan'ny Andriamanitra Abrahama. Tena fotsiny zao ny olona tsy araka amin'io Andriamanitra io. Planina na devoly zany satria io Jesosy io dia tena kinga be amin'ny fanodinana sain'ny olona amin'ny fivavahana Andriamanitra tsy izy. Tena spécialité io. Mamitaka izy amin'ny fahagagana izay ompelan-tanany. Spécialité io. Dia io hitanareo famitahana be ataon'io mody anaovana fahagagana kely dia mody sotominy ny anarana fotsiny eny no vai dia tandrena anaraka anazy daholo ny olona. Fa jereo amin'izay izay nitenen'ilay ten'Andriamanitra marina tsy isy nataony na ny ray ara fa ny contran'io mihitsy ny aza ny nataony. Hitanareo tsara ilay teo. Eo raha veketsika amin'izay ilay teny hoe maninona izy misy teo. Inona ke tompony natonga ny mpanara-dian'i Jesosy nanaisitra ny boky Makabeo. Ny boky Makabeo ndray ao anatin'ny Baiboly Katolika ka manara-dian'i Jesosy koa nefa andreo ne. Satria Jesosy ihany Jesoa. Fa ny protestanta nanaisitra an'ilay boky Makabeo satria izy tsy mety amin'ny zareo zany izy fa boky takan'ny boky rehetra io. Ao ny tantaran'ny Antiochus IV Epiphanina izay midika fa ny 25 Desambra dia andro naterahany Antiochus IV Epiphanina izay ankalazain'io rangahy io foana isaky ny 25 du mois tamin'izany fotoan'izany zany mifanindry tsara amin'ny Desambra izy. Dia misy ny aladin'ny Epifania rehefa avy eo. Efa tapitra ny taom-baovao dia misy ny aladin'ny Epifania. Ianaran'ilay rangahy Antiochus IV Epiphanina. Nanao amin'izany zatra mahavariana izy. Hitondrentsika amin'ny fantena fahatelo miarabanao. Rehefa mino fotsiny fa Jesosy ilay zanak'Andriamanitra dia ampy izay. Satria na iza anarana iantsonana azy dia mety foana fa ny finoana hoe zanak'Andriamanitra dia izay ny zava-dehibe. Apetraka aminao ilay fahantena hoe atao hoe devoly ary ny anarany, atao hoe satana ny anarany dia hitantsika ny toyiny eo. Mety aminao izay. Atao hoe ragidro ary ny anarany fa ragidro ny atao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay. Atao hoe saka ny anarany. Hoe ty saky ty natao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay. Homenanao ny valiteny. Zany natao hoe tenin'ny demony daholo zany. Ajanona amin'izay fa tsy mety intsony. Tsy azo atao mihitsy izany hoe rehefa mino fa Jesosy zanak'Andriamanitra ka tsy aloha ny zanak'Andriamanitra. Tsy no dia efa diso ianao. Tsy izy Jesosy zanak'Andriamanitra zany. Misy loka iny. Ny zanak'Andriamanitra dia Yahosoa. Satria Jesosy niaraka tamina Jesoa tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Ka rehefa tsy afaka amin'ny fahotana dia tsy izy. Efa miteny Elia hoe tsy izy io. Fa rehefa zirozironareo zany hoe tsy miditra lalina fotsy hoe tatazony vokany rehefa avy eo. Fa misy vokany amin'izay io tsy misy zahatra mandeha ho azy tsony eto amin'ity planeta Terre nareo ity. Efa teneniko izy. Fa matoa izao fampianarana zao mandeha amin'izay ary tsy manaiky tsony. Misy antony io. Tonga ny tompon'ilay teny ary tsy manaiky tsony ny tompon'ny teny izay ny dikan'izao sary izao e. Iza ilay tompon'ilay teny? Ilay Andriamanitra Abrahama ny tompon'ilay teny. Yahveh no anarany. Ary ny zanany dia Yahosoa. Tsy ekeny intsony ny fanazimbazimbaina ny anarany sy ny voninahiny. Raha izy ny tokony hankofana sy andoliana, ka Jesosy no dia andolianao fa tsy Yahosoa sy dada Yahveh. Dia miomany ianao fa hamely anao amin'izay ny fahamarinana sy ny fahamasina sy ny voninahiny. Meko anao tsara ny vany. Hamely anareo, hamely anao ny fahamasina sy ny voninahiny satria efa nampitandrema ianao fa ny avinavina ary tsy ny raharaha ianao nampitondra fivavahana na 4 miliara isanareo. Tsy mikonty eo anatrehan'io Andriamanitra Abrahama io ny mahamiliara anareo. Fa rehefa teritra tamin'ny zanak'Israely izy dia naripany dia nataony sesy tantany amin'ny tany rehetrarehetra. Avy ihany izy miteny hoe ao averiko ihany nareo saingy ratsy ny fiafarana. Verina tao amin'ny tany ihany Israely mbola tomonony amin'ny teniny. Dikazay aza sangina eo anaran'io. Tsy anareo kory ny andeha madibadika anaran'io Andriamanitra io. Mba mialana izany toetr'izany fa tsy mety izany e. Zay hoe raha efa mino ianao fa Jesosy ilay zanak'Andriamanitra ka tsisy an'izany. Efa miteny Elia aza mino an'izany fa tsy io ny zanak'Andriamanitra. Tsy izy Jesosy zanak'Andriamanitra zany fa mpampanota anao io. Mpanipy olona any amin'ny elo zany Jesosy zany raha tsy ianareo.
iraka ny devoly izy anipy anareo any amin'ny elo amitaka anareo ny raha ny enao n'le tenin'andriamanitra ny zavaiko teo nareo dia mahafantatra tsara fa tena tsy izy kosa io izy no milaza fa tsy mpanota ny tena marina mandrakandro dia mbola misy toyny ny tianao ve zany samy manova ilay anaran'i Jesosy hoe Yahosoa daholo fotsiny dia vita? Non. Ny tiako voalohany dia zao, miala amin'ny Jesosy fa mpiara-miasa amin'ny devoly. Tsy atao hovaina Jesosy, hovaina Yahosoa fotsiny ilay anarana. Non. Fitaka na demonia zany teninao zany. Fa ny ataonareo dia zao rehefa resy lahatra nareo. Fantaro fa nanipy anareo any amin'ny elo iny Jesosy iny, iny Jésus Jisasy iny. Mpanipy anareo any amin'ny elo iny. Miala amin'iny voalohany indrindra. Ary rehefa miala amin'iny, tapa-kevitra miala amin'iny, manatona ny Yahosoa amin'izay nareo. Ary rehefa manatona ny Yahosoa misy dingana rana fa tsy alefa fahatany koa io. Mila manatona ny Elia nareo ary manao batisa vao mety io. Zay ny lalàna mantsy hoe ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Rehefa avy nampianarina nareo dia atao batisa. Ka Elia no nampianatra anareo. Elia mazava ho azy izy manao batisa anareo. Lalàna inge zany e. No hiavakitsika izay lalàna zay. Matteo 28. Tsy maintsy arahanao ny lalàna fa tsy haiko ny ovaovaina fahatany fotsiny hoe ny tianao ve zany dia manova an'io. Manaraka lalàna mba ho tonga lasa tsy manota intsony. Satria tsy afaka mandray ny fanahy masina le mahatonga anao tsy hanota intsony ianao raha tsy manaraka ny lalàna an'io Andriamanitra io. Miaraka amin'ny Yahosoa sy dadambala iavahanao. Manatona ty amin'ny fanjakana masina misy an'i Elia ianao. Dia rehefa resy lahatra ianao manao an'izany dingana zany dia tsy maintsy mandeha amin'ilay batisa amin'izay ianao. Zay vao avitra. Rehefa tsy mandeha amin'izay tsisy ninina azonao raisina intsony. Matteo 28:19. Koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Dia io zao nandeha dia manao mpianatra anareo. Rehefa mampianatra anareo dia herinareo ilay izy dia manapa-kevitra amin'izay nareo. Dia hoe ahoana? Dia manao batisa azy ao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Ary ampianaro izy hitandrina zetra nandidiko anareo. Zay ny voalazany lalàna. 19 sy 20. Ka rehefa resy lahatra zany ianao rehefa mitady ny famonjena dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay. Rehefa tianao no afaka amin'ny fahotana ka tsy hanota intsony dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay ianao. Fa lalàna zany tsy azo anampiana, tsy azo anisorana. Mazava angamin'izay ho any teninao lay andinilay numéro 3 teo. Numéro 4. Ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao ary manova fa Kristy no misohatra ao dia ovainao hoe ovainao. Dia aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Iza tena mitsara ary tena mpitsara mihitsy ny ara ty hitanareo ty. Mpitsara anareo olombelona ary mpitsara ny fanahinareo. Lehibe ny mpitsara ao amin'ny lanitra ny lanitra. Mety aminao zany tsara, tsy mety aminao zay ny marina. Ny aza mba azonay ianao ny fitsarana. Ianao efa miteny. Jino iza ny azonao? Ianaoko. Ny fanahinao zao raha mahita an'izany Elia zany maniry be mihitsy mba ho eto any aminao zay Elia. Saingony amin'ny avonavona anao. Zao avetsika ny teny. Ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao manova Kristy. Tsy tiako miteny an'ilay Kristy, tsy hoe ratsy ilay teny. Fa efa naharatsianareo ilay izy. Ny dikan'ilay Kristy lasa niraikitra tamin'ny anarana hoe Jesosy nefa ratsy lasa Jesosy Kristy. Dia simba daholo ilay anarana no nanaovanareo anazy. Dia aleon'ny Elia ny safidy ilay tena teny gasy hoe Yahosoa ilay voaositra. Tsy azonareo lotoina moa iny. Satria tena ny Yahosoa sy ny malagasy. Ity ny teny tena famonjena ao amin'ny malagasy. Yahosoa ilay voaositra. Yahosoa non propre tsy azo ovana. Fa ilay voaositra kosa natokany Elia ho anazy. Yahosoa ilay voaositra. Izy ilay voaositra Andriamanitra ho tonga amin'izao tontolo izao hamonjy azy. Ka tsy tiako miantso an'ilay Kristy satria efa naharatsianareo loatra taniaraka tamin'ilay Jesosy izy ka tsy mety aminay. Fa aleonay miantso an'ilay malagasy pura mihitsy ny hoe Yahosoa ilay voaositra. Na hoe Yahosoa le élu raha ny amin'ny français. Na hoe Yahosoa le chosen raha ho any anglais. Fa le Kristy mantsy efa lasa grika moa le Jesosy grika. Jesosy Kristy anarana grika be daholo zany dia tsy tenay miaraka amin'izy intsony. Elia no nifidy hoe ity antsoina fa aza miaraka amin'iny anarana io efa noton'ny olona loatra iny. Simba loatra le anarana any. Dia ataovy amin'izay hoe Yahosoa le voaositra. Ka ilay Kristy koa tsy anarana anao propre fa diso ianao.
fa ny anarana nom propre de Yahoshua, ary ny dikany Kristy de zay nyteneko teo zay hoe amin'ny teny gasy izy hoe voaositra, amin'ny teny anglisy chosen, ary amin'ny teny frantsay izy hoe élu. Ka hoe lay Yahoshua zay voaositra moko ny tena dikany io, de zay natonga ny olona nanao hoe Yahoshua élu raha amin'ny français, Yahoshua chosen raha amin'ny anglais, araka zay tiany olona miatrana azy zany fa adjectif le Krista fa tsy anarana nom propre, ka janao mieritreritra fa tsy anarana nom propre koa zany Krista zany. Io zany tsy nanova mihitsy ny Elia fa nametraka ny tena izy hoe Yahoshua lay voaositra, zay ny tena anarana zay. Ary io nge teny hébreu fa tsy teny grika zany, mbola diso koa io zany Krista zany nge teny grika zany fa tsy teny hébreu e. Fa raha ohatra ka teny ianao ny teny hébreu de Masia ngeny eo e, Yahoshua Masia. Fa saingytsika malagasy de zay atao amin'ny teny gasy izy hoe lay voaositra. Zay reka mba hidina kely le trano fa tena rivotra be fofa de lasa mampididrivotra be le izy, ingatsika be zany. Fantahina fahadimy mazava tsara amin'izay. De hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ay Korintana voalohany toko fahenina andiny voalohany. Lovaka itsika zay ten'Andriamanitra zay, mbola diso mihitsy ny enao ka za koa ne ny asako mpitsara e. Tsy mpitsara ho anosy akory mpitsaranao rehefa maty anao de mpitsaranao zay hitanao zao, mpitsara ny fanahinao zao hitanao zao, teny lehibe ny mpitsara ny fanahinao zay hitanareo zao. Raha mba nafantatra an'izao nareo de tena lalàna tokony nataonareo fa saingy sady tsy nampahafantarinareo moa sady tsy hainareo koa le izy de fa ny aza mamaty fotsiny fanena aminay ianao. Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Misy aminareo va raha manana ady amin'ny namany sa andeha ho tsarain'ny olona tsy marina fa tsy eo anatrehan'ny olona masina? Sa tsy fantatrareo ve fa ny olona masina dia hitsara n'izao tontolo izao? Mazava be iteny ny olona masina zany hoe ny olona tsy mpanota intsony dia mana fahefany hitsara n'izao tontolo izao, ka diso le teninao aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ianareo mpanota ny tsy mahazo mitsara. Zay ny dikan'iny teny Yahoshua iny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ny mpanota dia ho tsaraina mihitsy izy ka aza mitsaratsara ianao tsy nomenao aza ratsy. Fa Yahoshua tena afaka mitsara satria Yahoshua Elia, Yahoshua tsy mpanao ratsy, Elia tsy mpanao ratsy, mahazo mitsara mihitsy ny Elia. Alazaiko anao fa lehibe ny mpitsara izy. Aza mamato hay. Raha ny teny reny matany am-pasana tany hoe tena marina ny teny io rangahy io, tonga saina ianao. Izy tsy afaka miteny. Sa tsy fantatrareo fa ny olo-masina dia hitsara n'izao tontolo izao? Ka raha hitsara n'izao tontolo izao azy nareo, moa tsy mendrika hitsara izay zavatra madinika indrindra va ianareo? Andininy fahatelo, tsy fantatrareo ve fa hitsara anjely azy sika? Mainka fa izay zavatra momba izao fiainana izao. Ny andininy fahatelo, ny anjely aza mbola tsaraina, ary fantaro fa lehibe ny anjely ty hitanao ty. Mbola lehibe lavitra zany Elia zany ny anjely. Ny anjely aza manaraka mibaiko ny Elia, ataoko tsy teno mihitsy le teniko zany hoe tsy te ianao zany tsony aza meno fa nga koa za miraharaha e. Tsisy namatambazana anao mihitsy ny zay te ho any amin'ny lanitra miaino ny Elia. Rehefa tsy eny anao tsisy problème mihitsy ny aza mba maty fotsiny. Zay ataona hoe fa raha mba fantatrao zay nanjohan'ny maty rehetrarehetra tany, zany no mahatonga ny mele hoe matony le olona dia nahita ny ra Jesosy ny hoe mitandrema didy folo, aloha vo ny ampafolo karen, rediredina tena rediredina mpanota marina le izy. Zany na te rediredina adala teo tena mora fitahana be mihitsy ny tena marina reo olombelona. Eo zany tena Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe ny olona masina dia tsara n'izao tontolo izao, hatrany amin'ny enjely aza, ary afaka mitsara ny zandratrana faran'izay madinika. Fa ny mpanotany tsy mahazo mitsara satria aza mba mitsara mba tsy ho tsaraina. Olona mpanota ngeny resany eo sa tamin'ireny ka tsy hainao e.
mpanota izy rehetrarehetra zay. Numéro 5 indray novaketsika zany zay le numéro 4 zay rehefa tsy afa-po amin'ny valiteny mahazo mandefa mesazy fa tsika nety foana na hatramin'ny firy na hatramin'ny firy zany afaka matoritera ohatra ka tiatority fa tsy mety zany ozy hoany mba mateny ho any sasany zany izy ny anay dia izao ihany Jaona 3:16 fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny zanalonay tokana mba tsy hivezy rehetra mino azy fiainana mandrakizay ary tadidio fa tsy misy makany amin'Andriamanitra ray ratsy amin'ny alalan'i Jesosy. Ratsy any amin'ny alalan'ilay mpampanota zany dia tsy makany amin'ny lantilanty ianao dia meko anao mihitsy ny valiteny fa raha Jesosy mihitsy mitsipy ny amely voalohany ary tonga ny andro hitsarana anazy Eliaty tonga ty efa fitsarana azy sady izy mandeha zao fantany anie zao fantany Jesosy izy zao zatra mandeha zao efa fantany fa efa mandeha ny fandravana sy ny fanapitenany zareo mandeha fa tsy hoe ho avy efa mandeha matoa Eliaty tena mahitsitsy be am'izay miteny hoe mivoa tao zay teo voavonjy tena miala teo fa miteny ihany izy eny hoe aza miala rehefa teo fay dia mipetraho ihany teny izy sady tena makasika an'Andriamanitra mihitsy izy zao zatra zao nareo moa zany makasika anazy fa mba miteny hoe tsy mety aneo fa mba mipetraha tsara ihany tadidio fa tsy misy makany amin'Andriamanitra ray ratsy amin'ny alalan'i Jesosy. Le olona mampanota zany no mitondra makany amin'Andriamanitra ray nefa hoe aoko tanteraka ianareo. Le Jesosy nefa tsy mahatanteraka olona mazava ho azy fizy mihitsy tsy tanteraka ane dikan'izany ary ny mpanota ny avy any amin'ny devoly izy mampanota olona matoa izy mampanota olona izy mihitsy nge zany mpanota ny dikan'izany izy mihitsy tsy afaka ary avy any amin'ny devoly zay mpanota rehetra sy mampanota olona satria matoa ataony manota ny olona izy mihitsy tsy afaka amin'ny fahotana ny dikan'izany ary ny devoly ny mpanota ny dikan'izay dia raha miasa amin'ny devoly anie hoe Jesosy no avy any amin'ny devoly io namany zareo mihitsy ny arany raha namonanao ahoana moa lazainao fa izy no tsy misy afaka makany amin'ny ray fa tsy amin'ny alalan'i Jesosy teniteny foana anie ianao tovy amin'ny manompa an'io Andriamanitra Abrahama io ianao amin'izany sary zany milaza zany ianao fa lay mampanota olona no mitondra olona makany amin'Andriamanitra ny dikan'izany ve zany ange ny dikany teninao io lay mpampanota olona no ampidirany amin'ny lanitry ny lanitra io no mampiditra olona any amin'ny lanitry ny lanitra ianao ie tsy miady aminao amin'izao tenina zao fa miady amin'io Andriamanitra io ianao amin'izao teny zao ohatrany hoe manambany fahalehibiazan'io Andriamanitra ray io ianao zany manery anazy tsy maintsy hiaraka amin'ny tony mampanota olona toy nefa izy milaza hoe za tsy mihaino ny mpanota ary ny mpanota dia sady tsy mahita anazy ny tsy mahalala anazy io Jesosy io sady tsy mahita an'Andriamanitra io ny tsy mahalala anazy sady tsy hitany sady tsy fantany ahoana moa izy nitondranao any amin'io Andriamanitra io dikan'izay io amin'io Andriamanitra ray Andriamanitra Abrahama io izy mihitsy ny mpanota sady lehibe ny mpanota ahoana ny afahany makany amin'Andriamanitra ray aminao ka izy no lasa mitondra olona makany amin'io Andriamanitra ray io ary nge tena teniteny foana ataonao zany aza nitaonao zany tena fakasiahana na navakilo Jaona 5:48 teo aoko tanteraka ianareo tahaka ny fatanterahana ianareo zay any amin'ny lanitry ny lanitra ko Jesosy mihitsy sy Jesosy ary ty ny mpampanota olona izy tsy tanteraka izy tsy mahatanteraka izy mpanota zay miaraka aminy mpanota ahoana izy lazainao fa izy no mitondra makany amin'ny ray zava-toa zany zany miantsy ady amin'io Andriamanitra Abrahama ianao amin'izany hevitra ataonao zany fa tsy maninona ty aminaty izy zanga maninona amin'izany ka ozy ianao ny anay dia izao Jaona 3:16 toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany natokana mba zay rehetra mino azy mba tsy hisy very fanana fiainana mandrakizay raha nomeny izy dia lasa tsy mpanota ianao ny tena marina fa tsy atao mpirivava ohatran'izay izy koa tsy mepirivava any toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany natokana mba tsy hivery rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay condition tsy mpanota intsony ianao apetrao zay condition zay tsy mpanota intsony ianao zay ianao vao tsy very fa raha mbola mpanota ianao tsy maintsy very ianao ary makany amin'ny hera tadio zay teniko izay ohatrany hoe Times Square zany fond d'écran fara zany tsara kosa ozy anao anganao tany amin'ny Times Square ahitany zay katsika be any numéro 6 indray tsika izao
miarahaba tompoko, tena mahaliana le fampianaranao. Atao hoe mahery be le fiteninao kanefa rehefa tena dinina sy arana dia marina le voalazanao. Ary tsara ny fahafahana amin'ny fahotana. Ary mba tena tiako siriko saingy ohatrany tsy mampino anahy dia hoe ahoana ny haposible hoe mbola olombelona eto an-tany kanefa dia avita tsy hanotana dia kely aza. Dia automatika ve le fahafahana amin'ny fahotana sa mbola ezahana sotra tompoko? Sady automatika no misy fitiavana, reo roa no miaraka. Ozy ianao hoe mahafinaritra be le teny fa sady oatra manirana ihany nefa mahery be ny teninao. Tsy izaho mihitsy manao teny mahery fa ny teny mihitsy ny efa mahery. Ka le teny mahery mihitsy ny lasa mampahery automatika ny ely ihany teny aminareo. Izay aloha ny vaniny voalohany. Ny faharoa hoe afaka automatika ve rehefa manatona ny Ehosoa anao resy lahatra tamin'izao fampianarana izao ary miroso makany amin'ny batisa dia misoratra anarana aloha ny amin'izao amin'ny teny izao, dia mandeha automatika ny fanafananao amin'ny fahotana. Fa kosa tiavo ilay mpamonjy ianao. Ny condition idiranao lantilanitra masy dia mitiana azy. Ary rehefa mitiana azy ianao dia milatsaka aminao azy ny fanahy masina ilay tari-dalana anao amin'ny marina. Fa io fanahy masina io tena hiara-dalana aminao hatramin'ny farany fa tsy ely ahy. Ary io fanahy masina ny Ehosoa io izay ny rahan'ny Ehosoa tahaka, io no miaraka amin'ny olona izay mino ny Ehosoa. Ary rehefa tafaraka amin'ny olona izy ka natao batisa ilay olona dia mampianatra amin'izay izy, mananatra amin'izay izy, mandeha any aminao izy, ary tena miara-miaina aminao izy. Izay ilay hoe izy no miteny ao anatinareo sady miresaka aminareo, mananatra anareo ary mitoetra ao anatinareo mihitsy izy. Izay ilay fanahy masina. Iny ilay manara-dianareo dia io fanahy masina io noho ny amin'ny finonoany Ehosoa amin'ny alalan'izao fampianarana izao. Io fanahy masina io no mahatonga anao tsy manao teny intsony. Ary izany ny misy ato amin'ity fanjakana masina ity. Toy izany hoe mandeha automatika ve? Automatika ny fidiran'ny fanahy masina aminao izay tarika anao. Fa ianao amin'izay no safidy eo. Mety ho taritin'ny fanahy masina ianao dia tsy manao teny intsony ianao. Tsy mety ho taritin'ny fanahy masina ianao dia mivoaka ianao lasa mivadika an'ity Ehosoa. Izay fotsiny valiny meko anao koa. Mahitsy be ny teny tsisy milona intsony izao. Safidinao amin'izay io izany. Ho tohizanao ny fiarahanao amin'ny Ehosoa fa nahafinaritra anao tonga any amin'ny lantilanitra ianao lasa tsy manao teny intsony. Noho ny amin'ny adalanao sy ny tsy fantatry izay manjoanao any, ialanao Ehosoa, ohatra ny fitiavana vola sy ny fitiavana vady, ny fitiavana rena. Dia izay hoe misaraka ianao sy Ehosoa dia mankany amin'ny ela ianao ny farany. Izay fotsiny dia vita. Tsy lavitra mihitsy ny ela resaka. Efa akaiky be izao ny valiteny ary amin'ny mpitiavana be. Tadio fa amin'ny mpitiavana ny tenao koa anao izao. Fa tsy amin'ny katezera, non, tena amin'ny mpitiavana be fa ny herin'ny teny no mampahery ny ely azy amin'ny teny. Ty teny ity tsy azo sangina ty, tsy azo anaovana hoe ao ana fanaontsika ohatran'ny moperitsika na pastera, tsy isy an'izany. Tsy mety an'izany ty teny ity. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra tahaka ny sabatra roa lely, manindrona hatrany amin'ny fampisarana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Tsy mety malemilemy io teny Ehosoa io. Dia izay nahatonga ny Ehosoa miteny hoe teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanan'ny fony tsy ara-saina. Ilay olona tsy ara-saina no mahazo an'ilay teny hoe aokitsikivavaka riavana rehetra malala ao amin'ny tompo. Reny ilay hoe teny malefaka sady tsara lahatra ny amin'ny tanany reny. Zany avakeo ny Romanina 16:18. Ao amin'ny Romanina 16:18 miteny an'izany. Ka tsy mideko ny hoe hitabataba aminao, tsy izay izy fa ny herin'ny teny no mandefa ny teny ary tsy azo atao kilalao ilay teny izany. Izay izany mikasika ny amin'iny. Ka afaka ianao rehefa miaraka amin'ny Ehosoa, ary rehefa tianao be Ehosoa ary vonona be no miara-mandeha aminy, automatika ny fialana izany. Fantina fahafito. Salama tompoko. Azafady tompoko. Mba manontany fa tsy mahafantatra. Afaka manontany mihitsy nizanizaka. Tena lasa saina mihitsy maheno an'izao lazainao izao. Ny nampianarina anay mantsy tompoko dia hoe efa nandatsaka ny rano ilay zanak'Andriamanitra dia voavonjy izao tontolo izao. Ary rehefa maty dia mankany amin'ny afo fandiovana. Dia avy eo mankany an-danitra. Marina ve izany tompoko? Ary misy an'izany afo fandiovana izany ve? Saotra tompoko. Tany meko anao valiny izany rediredina adala daholo izany teny izy. Olona adala mihitsy no miteny an'izany. Mety ampiasaina devoly
famitana fitakadao zany tsy miexiste ao anatin'ny soratra masina nambarany Ehosoa zany resaka zany. Ny nambarany Ehosoa dia zao aza manota intsony midika zany fa tsisy miteny mandalova ary amin'ny afo fandiovana, tsisy an'izany. Ary ny tenin'ny eninareo teo dia hoe aza manota intsony fa andrao anjoanao ny raha tsy nono teo. Ary mbola nomenanao ny teny hoe raha minimanao isika dia fiandrasana matahotra sy fatezerana mirehitra zay andaniny fahavalo. Afo mirehitra avy any amin'ny dada iavangy eny emenanao ho any amin'ny afo be ianao dikan'izany ka mieritreretra daholo tsika ny teny izy. Andao averiko amin'izay ilay teny fa tsy maintsy nandingana kely moa satria izao tsy maintsy variana daholo ny tsirey avy. Tena tsy mahafantatra izy ary lasa saina mihitsy mahainao izao gazianao izao. Zay mantsy tonga dia nampianarina izao rehefa nandatsaka ny rano ilay zanak'Andriamanitra dia voavony izao tontolo izao. Voavony izao tontolo izao izay mino azy ary ilay inoana dia Yahosoa fa tsy Jesoa. Tena manindry mafy mihitsy ny Elia. Ny inoana dia Yahosoa fa tsy Jesoa. Nay Jesosy. Satria Jesosy nay Jesoa tsy nanafaka olona tamin'ny fahotana fa mpisoloko ahy. Mpanimba olona, mpamono olona nakany amin'ny ela. Amiliara izay matin'iny izay. Tsy ekeny lanitra lanitra intsony zany. Izay no mahatonga ny iraka tonga tsy azo ekena intsony. Ny famonoana olona fa izay teo vonono zareo any asitraponao kosa moa zay. Fa izay maniry ny teo vonjena manatona ny Ehosoa amin'ny alalan'ny Elia. Izao hitanareo izao. Dia voavony izao tontolo izao. Ary rehefa matony dia makany amin'ny afo fandiovana. Fa nomeko hoe tsy miexiste zany. Fa ny mpanao ratsy rehetrarehetra dia tany dia makany amin'ny farihy rehetra afo sy ny solofara. Apokalipsy 21:8. Apokalipsy 21:8. Fa ny sy ny tsy mino tonga avaka itsika ilay izay teny izay. Ity ny lalana andehanan'ny mpanota ity. Apokalipsy fa tsy misy an'izany afo fandiovana zany zatra tena osana hoe mafy loatra nge izany tena hoe rediredina adala. Tena adala kosa ny olona ny tenin'Andriamanitra ve miteny hoe aza manota intsony ao ianao mbola metraka afo fandiovana ary. Foronin'ny sainao zany fa tsy miexiste zany. Ny sasany mantsy mahita le teny hoe ampandalovina amin'ny afo ny asanao. Resaka asa no ampandalovina any fa tsy ny olona akoriny. Izany hoe zahana toetra zany ny asanao na mahatra na tsy mahatra. Izay asa nataon'ny olona akaiky amin'ny Ehosoa. Sedraina izay nataonao hoe tena vonina ny ady ve ianao sa tsy vonina ny ady. Fa tsy hoe mandalo afo fandiovana ianao. Tena tsy izy mihitsy izany. Me any aloha satria dia tena misy olona mirediredy fatany amin'ny tsy izy mihitsy. Apokalipsy 21:8. Fa ny sy ny tsy mino, ny vetaveta sy ny mpamon'olona, ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy, ny mpanao mpisampy ary ny mpandainga rehetra dia hanany anjarany any amin'ny farihy rehetra afo sy ny solofara. Izay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa tsy misy afo fandiovana. Ary ny tsindriny mihitsy ny fahafatesana faharoa mihitsy ny ary io. Mbola io zany miandry ny fanahinao io. Ny maty voalohany dia ilay vatanao. Io ilay andefasan'ny olona fera-pary ianao. Dia nasana faty ilay vatanao io. Fa ny fahafatesana faharoa kosany ilay fanahinao no mitsipy makany amin'ny farihy rehetra afo. Izay ny voalaza ao fa tsy misy idirany hoe afo fandiovana zany. Tsy misy an'izany eo. Ary lazain'ny soatra masina koa nefa dia ity Korintianina 2:9. Andininy fasivy. Fa ny olona tsy masina, olona tsy marina, tsy mahazo miditra ny amin'ny lanitra ny lanitra. Ka mieritreretra daholo tsika rehetrarehetra aza mety fitana tsony. Korintianina 2:9. Moa tsy fantatrareo fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra aza mety ho fitana ianareo. Fa ny mpijangajanga sy ny mpanompisampy, ny mpakavadin'olona, ny sodomita, ny mpangalatra, ny mpierina, ny mpimamo sy ny mpanao ratsy, mpanaratsy ary ny mpanao ankeriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra zany. Mazava io tenin'Andriamanitra io fa tsy afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy ny mpanao ratsy. Ninona mpanao ratsy ny mpanota ny dikan'izay. Tsy mahazo makany amin'ny lanitra ny lanitra zany ianao. Io zany tsy miexiste mihitsy ny afo fandiovana. Tsy miexiste. Izay zany ny valiteny menantsika rehetra fitaka be vavy zany. Larana fahavalo.
misy miverin-dalana ve eo aminareo sa tsisy na de raha misy de inona ny antony? Misy miverin-dalana tamin'ny androny Yehosoa? Nga moa tsy niverin-dalana daholo ny jiosy tafaraka tamin'ny Yehosoa? Telo ariva nge niaraka taminy. 2 tavely niverin-dalana sa tsy niverina zany? Niverina. Ary tena amin'ny milia mihitsy no niverin-dalana. Tamin'ny andron'ny apôstôly nisy niverin-dalana ve? Nisy niverin-dalana. Anisan'izany Hyméneo, Alexandro ary Fileto. Verin-dalana ireo, nanohitra ny tenin'ny Yehosoa. Nanohitra ny Yehosoa daholo. Misy miverin-dalana ve ao aminareo amin'ny Yehosoa ao? Miara-dia amin'ny Elia. Misy miverin-dalana. Rehefa nanohitra ny Yehosoa tsy tia le hoe afaka mifahotana, fa te hilomano amin'izao tontolo izao indray izy, hiverina amin'ny adalana. Dia hoy Andriamanitra hoe ny kisoa vavy efa misasa no miverina misy potaka indray, ary ny alika no miverina tamin'ny alohany. Nohariny Yehosoa amin'ny alika sy ny kisoa reny, izy nanao an'izay ary marina lisiko. Ianao kosa hoe efa afaka tamin'ny fahotana hiverina hiosina fahotana. Tovy amin'ny alika ianao, tovy amin'ny kisoa ianao. Tsy izany nanohatra anareo amin'izany fa ny soatra masina no teny izany. Andana avakeo ny baibolinareo. Ao anie izany. Satria zatra efa nalohanao kosa ve mbola hohaninao? Inona zany mahasamihafa n'izany amin'ny alika tokoa? Kisoa efa avy ny sasana miverina misy potaka indray. Inona tokoa mahasamihafa anao amin'ny kisoa? Feny aza mety hatramin'izany. Fa misy zany ka safidin'le olona ny te handeha amin'izay dia nazy izay. Fa rehefa tsy safidinao ny handeha amin'izany fa hitanao misy ny hatsarany Yehosoa. Amanariva nge ny olona mipetraka ato mipetraka tsara atao amin'ny Yehosoa. Fa rehefa tsy tian'ny olona mankany amin'ny Yehosoa no miadalany teraka hiverina ho any amin'ny devoly izy, sitrapo zany. Tianao contrat amin'ny devoly indray, sitrapo zany. Dia lasa ny devoly izy. Mazava ngaman'izay. Larina fahasivy indray. Miarahaba. Na diso na marina le anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy, fa aleo hiandry ny fiverenany. Fa maso rehetra hita azy dia rehefa miseho izy dia milaza ny anarany. Tany dia mebe mihitsy ny amahenao izany resaka izany. Izy milaza aminao fa rehefa tonga izy amin'izany fotoana izany dia isy fotoana hibebahana. Misy fitenenana nga rehefa ho tonga izy ka hiverina dia afaka mibebaka intsony ianao. Fandringanana no entin'izany zanak'Andriamanitra izany rehefa tonga izy. Izay aloha dia meko anao izay. Tsy misy fafana mibebaka. Fa matoa tonga izany Elia zany dia tonga helolalana izany Yehosoa zany. Fa izany ny atao Elia, ary izay ny asan'ny Elia zay. Mamerina ny fon'ny olona amin'ny dada Iava, mialoha ny atongavan'ilay fanapotehana farany. Tsy izy ilay napotika farany fa Yehosoa. Ka raha ho avy Yehosoa izay ambesanareo io, izay tsy fantatrareo ny anarany, dia ho avy hanapotika anareo izy fa tsisy fibebahana ho ataonareo izany intsony io. Ko aloha rehefa tonga izy dia hita ny anarany sady tsy hiteny aminao. Ka ianao no izy mbo hitenenany. Izao raha miteny aminao Elia tsy miraharaha ianao. Tsika amin'izay ilay teny. Na diso na marina ilay larana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy. Mbola diso zanjo dia mbola teny demony indray zanjo. Hoe na diso na marina ilay larana dia tsy misy olona afaka hiteny teny izy. Fa avy nianatra ilay fampianarantsika teo. Izao ny teny zanak'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ary izay miara-dia aminy dia tsisy manota intsony. Ary tsy misy olombelona hiteny amin'ity planeta tera teo ratsy ilay tsy manota intsony. Ny devoly irery ny tsy tian'izany. Ary ty teny ity dia teny demony no teny izy. Olona ampiasain'ny demony no devoly no miteny tsy demony zany. Devoly sy demony ray ihany. No miteny izany hoe na diso na marina ilay anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao no izy na izao no izy. Tsy efa niteny ve Yehosoa hoe izao ny ahafantaranareo ny voa. Ny azo tsara dia mamovo tsara, ary ny azo ratsy mamovo ratsy. Fa tsy niteny izany nga Yehosoa aminareo, ilay zanak'Andriamanitra tena marina. Any amin'ny voany no ahafantarana fa tena izy io na tsy izy io. Ary ina zany voany zany? Tsy mahay manota intsony. Izay foana ny teny io zanak'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ka rehefa tonga amin'izany toerana aza manota intsony izany ianao, tsy misy devoly mahay mipetraka amin'izany toerana izany. Fa ny mipetraka amin'izany toerana izany dia io Andriamanitra tompony teny io hoe aza manota intsony. Ka rehefa ny olona ny tonga amin'izany toerana hoe aza manota intsony izany, Yehosoa zany resahana izany. Ary Yehosoa azo maniraka ny Elia azo.
fa mbola teny demony daholo tony resaka tony hoe rehefa tonga izy de hitantsika ny ataony iza milaza aminao fa raha tonga izy afaka mibebaka ntsony ianao. Fandringana sy fanampitena no ataony amin'izany fotoana izany ary fanompazana ny olona ny afarimy rehetra hafa fa tsy mbola ifampiresaka aminao sy anao tsy misy nina ataony aminao zany. Mbola fahatsokevitra daholo zany rehetrarehetra zany. Noho izany ny teniny eny dia mahitsy tsara ny azo ny voany no afantarana ny azo many eno le tsy afaka etsika mihitsy le matio toko fahafiry andasotry evatsika kely matio toko fahafiry Matio ao amin'ny boky Matio no jerevantsika aloha mikasika ny amin'izay Matio toko fahafito manoko amin'ny andininy dimy ambin'ny folo ka hatrany amin'ny andininy valo ambin'ny folo. Matio 5 7 Matio 7 15 dia ny toko 15 ka hatramin'ny 18. Matio 7 15 ka hatramin'ny 18. Mitandrema ianareo fandreo voafitaky ny mpamina ny sandoka zay mankao aminareo amin'ny fitafian'ondry fa ao anatiny dia ambodia mitoa izy. Ny voany no afantaranareo azy eo amin'ny voany ny ato amin'ny fiarahana amin'ilay zanak'Andriamanitra marina zao dia ny voany hoe tsy mahay manota intsony noho ny amin'ilay teny hoe aza manota intsony ary io fahotana io no mampisaraka ny olona tamin'io Andriamanitra Abrahama io. Raha hiaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama ianao zany dia izao ny teny hoe aza manota intsony satria Andriamanitra tsy mihaino mampanota. Isia toko 5:12 andiny voalohany sy faharoa. Isia 59:2 indro ny tanany avatsy fefa mavonjy ary ny sofiny tsy ladilovana famary fa ny elikareo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Io Andriamanitra Abrahama io tsy mihaino mpanotanao vinonao. Zany ny valin'izay ka ny afantarana zany fa tena io Andriamanitra marina io tafaraka aminao ny voany izy ny jerevo. Ny voany no afantaranareo anazy ka ina le voany aza manota intsony ary ina ny asan'ilay fanahy masina tsy mampanota olona intsony ary zay ny fahamarinana zay ary tsy misy ankoatran'izay. Manoto voaloboka mitsilo va ny olona na avy amin'ny songosongo dia toy izany ny azo tsara rehetra dia mamovo tsara fa ny azo ratsy rehetra dia mamovo ratsy. Ny azo tsara tsy mety mamovo ratsy ary ny azo ratsy tsy mety mamovo tsara. Zay ny voalazan'ny ten'Andriamanitra. Tsy mety hifangaro io azo. Ka rehefa ny rezultat hitanao tsy manota intsony, zay le tenin'ilay Andriamanitra avo indrindra zay. Ilay zanany tsy iza fa Yahosoa. Zay le fahamarinana. Hitanao izy zao ny azo no afantaranao ny voany. Ka ianao mbola hiandry an'izany hoe aleo rehefa tonga izy hitantsika dia voly no miteny an'izay. Ny antony raha tonga io Yahosoa amin'izany fotoana izany io Andriamanitra marina io andringana izy fa tsy haiko ny mbola misy fivebahana ao ataonao. Ny fivebahana ataonao dia Eliany manao an'izay. Mamerina ny fony ray amin'ny zanany ary ny fony zanany amin'ny ray zao ataon'ny Elia zao ngely izy. So za miantsoantso anareo zao. Fa rehefa tonga zany Yahosoa zany na navakeo tsara ny teny fa fandringanana no ataony. Fanampitena ary tsisy resaka ntsony fanavana ny ratsy sy ny tsara no ataony amin'izany fotoana izany. Ary hitondra ny ratsy ho any amin'ny faharimy rehetra avy sy ny solofarany dia fandrehoany. Hitondra ny tsara kosa izy ho any amin'ny lantilanta misy anazy. Zay ny programma an'izay. Fa ianao sy ny tranao raha mbola miandry an'izany resaka izany hoe efa tonga izy vao mahita an'izany mbola fahatsoany ihany ary avinavina ny tsy fitiavanareo marina mahatonga anareo manao an'izany. Zao indray tsika toy ny manaraka numéro 9 le teo dia rehefa tonga izy milaza ny anarana izy ary tsy resaka aminao fa izy ary ho atsipiny any amin'ny elo ary ianao sy any amin'ny farimy rehetra hafa resaka aminao amin'ny ahoana. Zao amin'izao fotoana izao ny fibebahana fa tsy rehefa tonga izy voeritretra ny bebaka anao zany nge ka tsy misy tsony. Numéro 10 manaja anao. 12 taona no nampoko an'i Jesosy. Miaiky za fa manota ary manota za mandrakizao ary maniry no afaka amin'ny fahotana mba hilamina ny fanahy rehefa any akoatra. Ka ny tiako ho fantatra dia
vao tonga ao am-piangonanareo ve zany aho dia afaka amin'ny fahotana, ka rehefa mody any an-trano dia tsy manota intsony. Efa nyteneniko aminao fa miankina amin'ny fitiavanao sy ny fanekenao izao teny marina izao. Fitiavana anao nge zao teny izao e. Rehefa raisinao fitiavanao dia tena afaka mihitsy ianao eo ny eo. Na dia mbola ny an-tranonao azy ianao dia efa manafaka eo soa. Rehefa mifonao ny fitiavana ny hoe teo afaka za. Ny fonao mity, ny fonao manakeny eo soa, za teo afaka eo soa, zay ihany ny andrasany. Dia tonga aminao ny famonjena, tahaka ny naovany an'i Zakaiosy. Zakaiosy maniry ny famonjena, niakatra eny ambony hazo izy mba hitany eo soa. Dia hoy eo soa mantsy azy hoe anio ny tonga aminao ny famonjena Zakaiosy. Ohatr'izany koa ny ianao. Maniry koa anao niaraka amin'ny eo soa, teo afaka amin'ny fahotana ianao. Anio dia anio ihany dia misy aminao ny voninany, na dia ny an-tranonao azy ianao. Fa rehefa ianao kosa moa zany ho an'izay manao toetra hafahafa, mitsapatsapa fa tsy tena mahafantatra ny hatsarany zany Andriamanitra manala fahotana zany fa mitsapatsapa dia tsisy nina ho hitanao eny andrarany. Ty zahatra efa ianao zavatra hafa ny tianao tongavana. Tsy mba le fitiavana nomeny ianao no mba eritreretinao hoe tena mba tinga izy matoa nidina kety hamonjy ianao. Rehefa hafahafa ianao dia tsisy nina ho raisinao. Fa rehefa tena henonao zany teny zany ary minao fa tena marina zany ary teo vonjeny ianao, borofon'izany ireo olona manderivony be dehibe ireo. Dia lazaiko aminao fa tena fanafahana miaraka amin'ny Ehosoa. Anio raha mino anao dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Zany foana ny teny Ehosoa zany. Ka rehefa mino anao fa tena mpamonjy Ehosoa, anio dia anio ihany dia afaka ianao. Tsy miandry makaty am-piangonan'i Ehosoa akory ny arany, fa tsy maintsy makaty kosa ianao, satria raha vao tsy mandeha makaty ianao aorianan'izay fahatsarana azonao zay fa lasa ny amin'ny toeran-kafa, niongotra aminao daholo ny zavatra rehetrarehetra. Tsisy nina raisinao tsony. Fa ny dikany iny dia manatona aty amin'izay ianao, satria mitaky batisa amin'izay aorianan'izany fanekenao ny fahamarinana zany. Tsy maintsy atao batisa amin'izay ianao. Mba handraisanao ilay fanahy masina hiaranao amin'ny lalakalehanao. Zay zany ny valiteny ho an'ilay teo zany. Lalana fa 110. Izao ihany le teo, ny mahalasa saina mantsy, le tarihany voalohany zany ity. Ny mahalasa saina mantsy, na manao ratsy ahy, na manao ratsy ahy aza ny olona iray dia le teny hoe tiava ny fahavalonareo ary mivavao an'izay manao ratsy. Zany hoe tsy tokony ho tehitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy. Zay aloha mbola tsy nanao an'izany hoe namono ny fahavalon'ilay zany, tsy nanao an'izany. Tsisy an'izany mihitsy ny ato. Fa mantsy ianao hoe ohatrany efa andrasikely hoe zany hoe tsy tokony ho tehitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy. Raha vao manao ratsy any Ehosoa kosa aloha tsy hiditra amin'izany resaka rahazomoa zany kosa ny. Zay hiaro ny voninahitry ny Andriamanitra ny karaha zany ny ambanimbany sy atao tsinitsinina dia tsisy miavana amin'izany kosa aloha. Satria izany mihitsy ny toe fanoherana ny Ehosoa zany. Fa raha zavatra hafa kosa ny tsisy olana mihitsy. Raha vao zany Andriamanitra lehibe sy le goavana zany tokony miamboninahitra zany kosa ny misy mikitikitika ary zavatra hafa ny atao amin'izany zany aloha tsisy mandevitra amin'izany. Elias tsy mandevitra amin'izany. Zany mihitsy ny azako, andravana izay manao an'izany. Zay le hoe izay manome voninahitra dia meko voninahitra fa izay manala baraka anahy kosa ataoko hafa-baraka. Ka raha ianao zany tena hiaraka amin'ny Andriamanitra marina io dia tena mila saro-piaro aminazy ianao. Zay. Ka raha izay ihany ny azo ohatrany hoe tsy fanarahana, raha manohitra ny Ehosoa ianao, tsy mifanaraka mihitsy hatramin'ny farany. Zay ilay hoe tsy azo atao mantsy mandika ny olana ny Ehosoa io. Fa raha ny ankoatran'izay hoe tsisy olana mihitsy. Fa raha vao hoe zavatra hafany zahatra azo leferina daholo nge zany, azo atao nge mananatra tsara ny rahalahinao na ny anabavinao na ny adanao. Anaro izy raha manao tsy mety izy, fa tsy mila mitezitra anazy. Fa raha ohatrany koa tsy efa manao zavatra mihoatra mety amin'izay ka lasa makany amin'ny fanoherana ny Ehosoa, zavatra hafa amin'izay izy.
am'izay kosa dia mahazo tezitra ianao satria efa manohitra ny teny Iehosoa ny dikan'izany zay hafa indray zay zany ny valy teny menanao hoe raha ato amin'ny Iehosoa tsy misy olona tezitezitra am'izay manday an'izany mety matezitra anao izy fa tsy miala anao zay fotsiny dia vita satria ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hoe tezera fa aza manota zay ny fampianarana nazavaina am'izay rehefa nandeha nampianatra ny apôstôly satria Iehosoa tezitra araka ny teniko be dia be ny fotoana nampatezitra ny Iehosoako ny aviavy ary ho aty aviavy tsy manintsy minitra dia nozonony fotsiny zao tezitrako tsy namokatra teo anatreny dia alany zany dia zay na tonga ny hoe ny fatezerana tsy tokony misy amin'ny olona fa raha tezitra ianao aza manota ohatra bedetso le manao tsy mety zany azo atao tsara mihitsy zany fa tsy manota ianao raha manao an'izany raha mananatra olo ianao tsy manota ianao tsisy fahotana mihitsy zany fa ny tsy mety zany tena marina koa mantsy le olona nresahany Iehosoa tamin'ireny fotoana ireny mbola tsisy olona tafaraka aminazy akory fa samy olona mpanao ratsy mbola vao manomboka mitoro teny Iehosoa ianao mitezitezitra ny rahalana hoe fianao koa raha mba manao ratsy tahaka anazy zay ny teny tiany Iehosoa tenena nge aza mitsara ny rahalanao no aza miteny rahalanao anao aza mitezitra amin'ny rahalanao fa tsy mety nge zany satria fianao koa raha mba manao tsy mety tahaka anazy fa rehefa tonga aty amin'ny Iehosoa am'izay anao olona tsy manao ratsy tsony ianao ety ina moa tokony hampatezitra anao fa raha tezitra anao noho ny amin'le tsy mety nataon'ny olona mahatonga anao tezitra noho ny amin'ny fanaovan-tsinitsiny Andriamanitra anao ka raha vao zay indray dia tsy mety tsy azo atao mihitsy izay toka fahazonao amin'izay nga man'le tiako-tenenina teo ngamany fa raha somary ny bana kely lavalava antsika teo tsy andiny fa larana faharoa ambin'ny folo miarabanao ianao milaza misy mpangalatahaka ny anaran'i Iehosoa fa ny ahafantarana azy dia le tena Iehosoa tsy manota ary mampanota nakoty fa ny ahafantarana azy dia le tena Iehosoa tsy manota ary mampanota fa le an'ilay mpangalatra Iehosoa kosa dia manota ka misy fahatsona kely nga amin'ilay soratra eo ka ahoana koa zany raha mba ohatr' izany fa le miaraka amin'i Jesosy sandoka no mpanota fa miaraka amin'ilay tena Jesosy no tsy manota zany dia mia tena mampime kosa lizika ohatra amin'ity ampitana reo hoe misy mangalatahaka anaran'i Iehosoa na ny anarana azy hoe indray Iehosoa dia indray Jesosy efa tsy mety mihitsy izy zany Jesosy zany efa tsisy zay tsy mahafantatra an'izany zao tontolo zao tany Amerika zay teo mbola tsy mafy noho ny Amerikana nareo mifanirana an'io famarinana io raha eto Madagasikara tsy fa ny Amerikana no tena loza mihitsy ny ataony amin'ny resaka Jesosy io fa tsy te halala sy te hafantatra ary tena miady aminao izy ny farany eto ananteny hoe zay raha moa nandeha fasansary basy mihitsy nampatahoriny amin'izay hoe tezitra be izy tao anatin'le izy dia zany ny ataony zareo zany fa tsy maintsy toriana tsy maintsy ampianarana anazy ny teny dia ry zareo tena manizigizina mihitsy fa Jesosy dia tsy maintsy ny azy Jesosy na mpanota io na tsy mpanota io zay miaraka aminy dia izy tsy te halala Jesosy foana ny azy na mandefa toko sy andininy aminy io ianao dia sady tsy mihaino izy tsy mijery Jesosy fotsiny ny azy dia zay anetra ny farany dia ilay Jaona 3:16 mihitsy nomeny hoe toy izao nitiavan'Andriamanitra ny zanaka zao toy izao nomeny zanalahy tokana mba tsy hovezy mino azy tena iny kopikole izy rehetrarehetra mihitsy zany hoe miafina ao anatin'ny teny izy rehetra dia mahazo manota izy zany fa eo fotsiny ilay zanak'Andriamanitra efa ny solovaika an'ilay fahotana dia mahazo manota izy fa tsy problème tsony zany nampianaran'i Jesosy anazy ka raha miteny hoe misy Jesosy tsara sy Jesosy ratsy rehefa Jesosy dia samy vandana daholo zay izy tiako tenenina mpanota daholo rehefa miaraka amin'ny Jesosy fa tsy misy hoe ty misy Jesosy tsara ty misy Jesosy ratsy Jesosy anankiray Jesosy teto amin'ity planeta Terra ity nitovizanareo menakavy ary fampianarana tokana ny menanareo dia Jaona 3:16 mihitsy plus ny Jaona 1:8
nafangaronareo am'izay reo de io nareo fananota zay ny fampianaranra Jesosy ka tsy misy hoe aty am'le anay kosa niki Jesosy tsara aza miteniteny foana tsy izy Jesosy tsara zany samy ratsy daholo reo samy nampanota anareo fantaniana numéro 13 indray ka ianao koa ane manota raha manambady tena tsy manota mihitsy raha manambady satria lalàny efa nomeny dada iavata arika hatramin'ny famoronanareo olombelona zany rehefa niforonanareo de izy dada iava hoe lasy vavy namorona anazy ary avy eo de nalaina avy eo amin'ny adama ny adama zany ny torateziny araka ny voalazany soratra masina tany aminareo de hoe nasina nofo iny ary nanamboarana vehivavy an'ny adama de lasa hoe aiva ny anarany de nataon'izay olombelona miteny hoe adama sy eva ny anarany adama aiva zay reo olombelona reo de nataon'Andriamanitra hoe ary noho izany de andao ny rainy sy ny reny izy ka ikambana amin'ny vadiny ary nofo ray ihany izy roa nofo ray ihany izy roa tsodrano be zany ikambana amin'ny vadiny izy zany hoe ivady amin'ny vadiny izy ary lasa nofo ray izy roa noho ny hoe izy ivady de rafa nofo ray izy roa autorisation céleste izany zany hoe autorisation avy any amin'ny lanitry lanitra ka tsy manota mihitsy ianao na manao an'izany aza fa fahatsoana be vava zany fisainanao zany ny dikan'le ten'Andriamanitra arika hatramin'le hoe rehefa mitokany ivavaka nareo roa dia aza mitambatra fandrina fa aleo misaraka mba tsy ho azo ny fakapananareo ina ny antony lasa ivady eo nareo de ho adinonareo mihitsy ny fe olona mitokantena ao amin'Andriamanitra ny nareo ka ndika mitokantena de hoe aza ilengelenina zavatra hafa intsony nareo fa ianao sy ahosoarery hatramin'ny farany kisakany ny vadinao fa tsy fahotana velively akory ny manambady autorisation avy any amin'ny dada iava mihitsy zany ary zay mitsipaka amin'izany indray raha lasa olona tsy izy voarara ny soatra masina ny mandrara olona tsy hanambady ianao tsy mahazo mivady amin'io tsy azo atao zany fa rehefa vadiny io de azony atao tsara mivady amin'io satria lalàna ny menana azy zany ka raha manambady Elia de tsy fahotana ny Elia mihitsy zany fa autorisation ary zay olona mandrarany zany indray raha lasa mpanota ny dikan'izay satria mena autorisation zany fanambadiana zany zay zany hoe evakeo soatra masonareo fa zay ny hoe ary noho izany lehilahy de andao ny rainy sy ny reniny ka hiaraka amin'ny vadiny izy de lasa ikambana amin'ny vadiny izy de lasa nofo ray izy roa satria ny vady izy roa lasa nofo ray izy dada iava mihitsy na nomena zany baiko zany ho lavinao ara ve zany le izy zay ny vali teny io zany tsy izy fahotana mihitsy ny am'izany evy zany na ndray numéro 14 miarahaba tomoko tena faly be za maheno ny fampianaranao tena resy lahatra mihoatra ny 100 isan-jato na de mbola tsy hainako aza lay tsy mpanota satria mbola tsy tonga any aminareo za fa voamaly no naheno sy nahita kanefa tena mahatsiaro sambatra be za ary ho avy fa nysaiko antaniko de mba manahoana ny mikasika ny reny maty reny satria tena mba olona nitady an'Andriamanitra ny reniko talohan'ny nafatesany kanefa tsy nahita izy satria zao vao hitako hoe ity torinao ty no marina kanefa izy tsy mba naheno an'izao de tsy hita tokoa moa zay atao fa saorany Yehosoa ianao ianao no nahita fa aza eritretina n'izay falasa anazy ny azy tsy hitanao zay omena tsiny amin'izany sady tsy hitanao zay hoe iza no diso amin'izany tsy hitazanaovana azy fa ianao no misaorany Yehosoa tamin'izao fotoana izao no nandrenesanao ny Yehosoa vonjeo ny fanahinao satria ny fanahy tsy misy raisy reny ny vatananao no misy raisy reny fa ny fanahinao tsy misy raisy reny zany navonjeo ny fanahinao Elia tsy tonga hamonjy olona nofo fa tonga hamonjy an'ilay fanahy zao atongavanay zao ndao hamonjy ny fanahy ndao hiaraka amin'ny Yehosoa am'izay de mirary soanao tonga soa Elia ho tonga soa aty amin'ny fanjakana masina taheno soa atao lengetsiketry rehetra zany numéro 15 miarahaba tsy mihina kisoa zany ny finoanareo ny nonay de Yehosoa ary Yehosoa zany nanamboatra ny zavatra rehetrarehetra na kisoa na inona ho an'ny atao amin'ny Yehosoa ny zavatra rehetrarehetra afa-tsy ny zavatra tsy tiany ihany ny zavatra tsy hoaninay ato de ny biby lava
ary devoly reny ny sahona satria devoly reny ny zavatra mifandray amin'ny devoly tsy isy hoaninay fa rehefa tsy mifandray amin'ny devoly ny endrikany dia hoaninay dia rehefa tianay koa afaka hoaninay dolodolo ny zavatra rehetrarehetra fa zay tianay ihany. Rehefa tianao dia hoaninao, rehefa tsy tianao dia azo hoanina. Ny tsy azo hoanina ato dia ny zavatra nikoendaina dia ny raha ary ny zavatra naterina any amin'ny sampy izany ihany ny tsy azonay hoanina. Fa ny ankoatran'izay hoaninay daholo rehefa tianay ka amidy eny an-tsena mazava amin'izay. Izany eo azo atao tsara mihinana kisoa ny lasan'ny soratany ato kisoa nga mantinitenenina. Numéro 16 salama tompoko. Io Andriamanitra io dia be fitiavana sy mpamindra fo ka amin'ny andro farany izay rehetra manatona azy dia ho raisiny daholo fa tsy mampijalona mandringana izany izy. Mbola hevitra avy any amin'ny devoly satana ihany izany alefanao zany. Izy nampianatra anao an'izany fa tsy io Andriamanitra Abrahama io zany. Ny Andriamanitra Abrahama dia izao mihitsy ny teneniny. Tsy manaiky ny fanoherana ny teniny izany izy. Ko maninona moa naringany ny Israelianina rehefa nandika ny teniny aminao? Mpamindra fo izy nga zany aminao amin'izany hevitra izany. Izy nandefa ny zanak'Israely lasan-devo raha tsy izy ihany mpamindra fo izy zany aminao amin'izany. Zay ohatsy ny valiny. Izy nandefa ny safodrano tamin'ity tany ity raha tsy io Andriamanitra Abrahama io mpamindra fo zany izy aminao amin'izany. Teny demono zany hoe Andriamanitra mamindra fo zany. Mamindra fo amin'izay tiany amindrana fo izy condition ka tiana azy olona io. Ary rehefa tiana azy dia manina moa manaja azy tsy mankatoy ny teniny fa tsy ianao izay sady tsy manaja anazy no tsy mankatoy ny teniny mbola mampirafy anazy amin'ny Andriamanitra hafa. Ahoana moa izy ny hamindra fo aminao ko raha tsy terenao amin'izany kosa izy. Ega mivaly teny amin'ilay olona hoe mamindra fo izy fa amin'ny olona izay tia azy. Dia ilay hoe za mindra fo amin'izay tiako amindrana fo. Tiana azy ny olona iny matoa amindrana fo. Rehefa tsy tiana azy ianao izy tsy hamindra fo aminao zany. Ianao izay hoe fahavalony ahoana moa izy ny hamindra fo aminao. Zay zany ny teny nomeny antsika aloha fa ohatran'ny hatreo angamba ilay fanontaniana dia tsy misy tsony Leo lasa tsy vetivety raha mbola misy efa miraika ambin'ny folo latsaka fahatelo zao dia miantsy raha mbola misy kely faraparany angaminy fa rehefa tsy misy tsony dia zay zany fa dia tapitra zany ozy ny mpandefa mesazy rehetrarehetra ty hoe tsisy tsony ny mesazy fa ny farana hatreo zany ny mesazy mirary soantsika rehetra ho falina ndre zany teny zany. Mialamy Jesosy sy Jesoa, mialamy Jesus Jizasy, mahitsy be ny teniny ely ahy. Rehefa te ho ripaka nareo dia mipetra ao. Safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy eny amin'ny ely nareo dia mipetra ao. Rehefa niteny taminareo ampiara-dia amin'ny devoly io. Iraky Satana io hanipy olona any amin'ny elo. Azay ny mission io. Tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany io fa lainga. Lainga zany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny, lainga zany. Tsisy nataony zany teo. Fa mpamono iny ary tena pisoloky direkta fotsiny zao izy. Ny rahan'ny Satana izy amitaka anao mba ino zavatra tsy izy ary anamboatraboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo ka mahazo manao ny adalànao ianao fa mpamindra fo nge io. Nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra ny amin'ny lanity lanita zany mpanota zany. Fa vitan'i Jesosy, Jesosy ny teny taminao hoe izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavany hoe rehefa mindram-po nge io ary raha ny teny dada Eva za mamindra fo amin'izay tiako amindrana fo ho an'izay ty azy zany. Fa ny exploité ny devoly zay teny zay hoe izy no mamindra fo ka ataovy ny adalàna. Jereo amin'izany ny fanaovana famitany olombelona, izy no mpamindra fo fa manaova adalàna ina. Dia mitsipaka ny teny dada Eva hatramin'ny farany mihitsy nge. Ka niendra mahita loza ka miheny hitanao zao ny loza ny teneniko anao, mialamy Jesosy, mialamy Jesoa. Hitanao tsara izy zay, mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa mesazy zao tontolo zao. Samy mieritreritra zay tonga saina manapa-hevitra manara ny Elia amin'izay, manatona ny Elia amin'izay. Tonga ny andro hiantsoana farany ana rehetrarehetra. Tena tsy diky mihitsy hoe hiantsoana farany ana rehetrarehetra. Dia mbola misy ny fotoana miazaka zana ary. Tonga ny fanapoteny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra ny dadanay Yahva. Tonga ny famerenana ny voninahitra inaran'ny Yehosoa, ilay zokinay malalanay,
lay maty teo amin'ny azy fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana nyzany rehetrarehetra zany ankehitriny. Eliana nanao anazy. Zany mahatonga ny Elia miantsoantso anareo hoe dieny mbola tsy mipokany aminao ny atezerany avo indrindra, maiza manapa-kevitra teny zao. Fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ty teny ty hoe ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina, Iaiava zay dia Iaosoa, sy ny tsy manompo azy. Tsy maintsy ho aseho zay, ary tsy maintsy iseho zay. Voninahitra ho an-dadamala Iaiava, saotra betsaka azytsika ny amin'izay teny mena zay, ary ny fandriany Elia dia tonga saina daholo ny rehetrarehetra hitodika ho any amin'ilay mpamorona anareo, ilay tianareo, Iaosoa no anarany. Ariva afatsika. Saotra betsaka dadamala Iaiava. Taio zany teny zany. Fa tena teny hitondra soa sy fahasoavana amin'izay rehetra miaina, ary fahatsarana ho an'izay rehetra mandry. Fanavotana ny olona ny anton'izao fampianarana izao, ary fiantsona ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao. Valio antso ny tsirairay avy, valio teny ny tsirairay avy dadamala Iaiava. Mamalia vavaka ianao, voninahitra ho anao mandrakizay. Arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ry. Arovy ny teny izay rehetra nambarako satria nomenao reny ho hanavotana ny olona hiverenao any aminao. Sokafy hatrany ny varavarana mba hidirana izay mbola afaka miditra dadamalalo Iaiava. Vonjeo izay rehetra fatady ho faty, mba ho tonga soa aminao Iaosoa. Voninahitra ho anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Iaosoa anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Halleluia. Amen. Dia miraha sotrera samy teny Iaosoa ho amin'ny fitohizan'ny fiarantsika manaraka indray. Fiarahana tompo.